daga aminao zahay Kristy fa ao reny olana esory ireo fatorana zay mbola manefitra anay iray amina andao ane ity Madagasikara ity Jesosy o miangavy anao re zahay onjereriray misedra olana ity nosy malalana ity mangataka aminao zahay Kristy fa ao reny olana esory ireo fatorana zay mbola manefitra anay iray amina miangavy anao re zahay onjereriray
Haleluya, miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Hatramin'ity andro indray ity tsika mbola velon'aina, mbola afaka manantona an' Jesosy, mbola afaka ame voninahitra azy. Amen, amen. Andehantsika hisaotra an'Andriamanitra noho ny amin'ny tombon'andro omeny antsika, fahasalamana omeny antsika, hetsy tanjaka omeny antsika, mbola ahafahantsika manantona azy. Eny Andriamanitra ray zanakary fanahy masina, manantona anao izay misaotra anao amin'ity alina ity, satria mbola nomenao tombon'andro, nomenao fahafahana, hery tanjaka, fahasalamana, ka isaorana ianao lehibe indrindra izany dada. Misaotra Jesosy eo, satria ianao no mampahery anay, ianao no manome tanjaka anay, ianao no mampitraka anay. Jesosy eo, misaotra tombo, misaotra Jesosy eo fa eo aminay foana ianao. Naiza naiza ny alehanay, naiza naiza ny misy anay, dia eo ianao Jesosy eo miaraka aminay, ka isaorana ianao satria miaro anay ianao, miaro anay miloza maro samihafa, miaro anay naiza naiza ny alehanay, dia eo ianao Jesosy eo, manome hery anay, tanjaka anay. Jesosy eo, isaoranay ianao Jesosy satria mamposaka ny masoandro anay, mamposaka ny masoandro anay, na ny tsara na ny ratsy azy Jesosy eo, dia tsy misy havanao fa ataonao mitovy daholo, ka isaorana ianao izany Jesosy eo. Ny fombanao anay, ny ankonanay Jesosy eo, tombo isaorana ianao lehibe indrindra satria miaro ny ankonanay ianao. Misaotra tompo malalo, misaotra Jesosy eo anomesanao anay fahasalamana, misaotra Jesosy eo satria miaro anay mifakapanay ianao, miaro anay miloza maro samihafa. Jesosy eo, tamin'ity androandroany ity dia teo ianao nomba anay, ka isaoranay ianao lehibe indrindra izany. Mankasitraka Jesosy eo, tsy manana afa-tsy anao izay Jesosy eo, tsy manana afa-tsy anao izay Jesosy eo. Akany amin'iza moa izay Jesosy eo aminao ilay tena amin'ny fiainana, ianao no mamonjy sy manafaka, izany nanatonana ianao, izany Jesosy eo manandratana ianao, ankalazaina foana ianao, omenay voninahitra foana ianao amin'ny soa ataonao amin'ny fiainanay. Misandrata Jesosy eo, misandrata Jesosy eo reny vazan-tany efatra ny lazanao sy ny herinao. Misaotra Jesosy eo, misaotra Jesosy eo fa velonay n'izay, misaotra Jesosy eo fa mbola afaka mijoro izay. Maro maniry Jesosy eo ny vavaka, maro maniry Jesosy eo aminao, maro maniry Jesosy eo nefa tsy afaka. Ao amin'izao fotoana izao ny ambovon'ny fahafatesana, ao amin'izao fotoana izao Jesosy eo, eo mpandriana tsy afaka mihetsika, fa izay manokana Jesosy eo mbola nomenao fahasalamana, nomenao tanjaka, nomenao tombon'andro, ka isaoranay ny anaranao izany, isaoranay ny anaranao izany. Omenay voninahitra ianao, omenay voninahitra ianao, omenay voninahitra ianao ilay mpanjaka, ilay tompon'izao rehetra izao. Misandrata Jesosy eo, misandrata Jesosy eo, misaotra tompo, misaotra Jesosy eo ny amin'ny fiarovanao, misaotra Jesosy eo ny amin'ny mezanao anay fifaliana, fiadanam-po, anomezanao anay fifaliana. Isaorana ianao izany Jesosy eo, isaorana ianao tompo, tsy fiadanana avy amin'izao tontolo izao fa fiadanana avy aminao Jesosy eo, ny anomezanao anay fahendrena, fahalalana, fahazavan-tsaina. Isaorana ianao lehibe indrindra dada malalo, ianao izay manome maimaim-pona, ianao izay mitahy maimaim-pona Jesosy eo, ka isaorana ianao lehibe indrindra dada malalo, isaorana ianao lehibe indrindra Jesosy eo, manome ny sakafo, ny fitafiana, sahaza ho anay, antonona ho anay, ka isaorana ianao izany Jesosy eo. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy, mankasitraka Jesosy. Haleluya, amen, amen, amen.
amin'izao fotoana zao tsika sitra fibebahana mifona tsika anantona an' Jesosy mba ho dioviny ho sasany ho dioviny amin'ny fahotantsika amboarantsika indrindra amin'ny toetratsika io toetra mahazatra ny toetra miverimberina zany rehetra zany dia mila hibebahantsika amin'i Jesosy. Ianao koa malala hoe inona ny ataonao tamin'ity androandroany ity ka mila tsika manantona an' Jesosy mibebaka ka miala tanteraka amin'izany izay zany no ilain'i Jesosy tsika miala mibebaka tsika dia miala fa tsy iverenana intsony ny fahotana izay mahalatsaka atsika. Amen. Ka raha ohatra hoe tsy vita ny herintsika dia manantona an' Jesosy tsika mangataka amin'i Jesosy afao a Jesosy, afao a Jesosy amin'ity fahotana miverimberina ity. Halleluja. Ka andao tsika andohalika amin'izao fotoana izao hibebaka. Jesosy malala mandohalika eto anatrehanao zay, mandohalika eto anatrehanao zay Jesosy mibebaka. Manantona anao a Jesosy io satria Tompo mpanota tsy mendrika. Jesosy no nataoko tamin'ity tontolo andro ity dia efa nampisaraka taminao tamin'ny fihetsiko, tamin'ny fiteniko, tamin'ny fitondrantenako, tamin'ny fieritreretako ka hifonako eto anatrehanao Jesosy, hibebahako eto anatrehanao Jesosy malala. Ny fomba fiteniko Jesosy mandratra ny hafa, mampalahelo ny hafa, manafitohina ny hafa Jesosy mifona Dado, mamindrafo amiko Jesosy. Entiko eto anatrehanao ihany koa Jesosy ny toetra miverimberina, ny toetra Jesosy miverimberina ao anatiko Jesosy alaviro ahesoro amiko Jesosy, afao tanteraka Jesosy, afao tanteraka Tompo malala amin'ny toetra tsy mendrika rehetra, amin'ny toetra tsy mendrika Tata malala. Jesosy tsy manana afa-tsy anao, anafaka amin'ny fahotako, anafaka amin'ny fahalemeko Jesosy mifona amin'ny fiatsaram-belaty, ny amin'ny avinavina fanandratantena, ny amin'ny fahatezerana, ny amin'ny fialonana, ny amin'ny fanandratantena mibebaka Jesosy malala satria zany no toetra mila hialana ka mifona izay Jesosy reo anatin'izany. Jesosy ianao ilay mpandinika ny vo sy ny fo, fantatrao ny anatinay rehetra, fantatrao ny fiainanay rehetra tsisy miafina aminao ka manantona manetry teny eto anatrehanao a Jesosy zay rikarabasikarabaha mifona mamelany elo, mamelany elo, mamindrafo amiko Jesosy. Jesosy be loatra ny fahotana vitanay, be loatra ny fahotana Jesosy ka mampisaraka anay aminao. Fona Jesosy raha ao anatin'ny fitsangatsangana izay, ao anatin'ny filibana, ao anatin'ny fiainan'izao tontolo izao ka mampalahelo anao. Mifona Jesosy, mifona Jesosy satria mampalahelo ny fanahinao masina. Mamelany heliko Jesosy, mamelany heliko Tata, mamindrafo, mamindrafo Jesosy, mpanoty izay Jesosy, mpanoty izay Jesosy. Tompo malala
Esory Jesosy ny toetra ratsy rehetra ty anatiko. Afao Jesosy, ny amin'ny fonay Jesosy, ny amin'ny fo maloto, ny foko Jesosy tiovy. Satria ny manadio ny fonay dia anao Jesosy Kristy tompo. Ka mifona Jesosy. Mifona Jesosy, mifona Jesosy. Mamelany heliko Jesosy. Mamelany heliko Jesosy. Mamidrafo amiko Jesosy anana. Ofa izay mitoetra anay Jesosy. Ofa izay Jesosy. Satria mila olona miovy ianao Jesosy. Mila olona miovy ianao ianao. Ka zany natonako anao tato. Anofanao ny fiainako tanteraka. Jesosy. Ka ny amin'iza moa zay. Fonany eto anatrianao. Ny mpivaritena rehetra. Ny mpitsangajanga rehetra. Ny mpangalabato ny olona rehetra. Ka raha ao anatin'izany izay Jesosy. Dia mifona. Satria dia ho afaka izay Jesosy. Dia ho afaka izay Jesosy. Dia ho afaka izay Jesosy. Mamelany heliko Jesosy. Mamelany heliko Tata. Mamindra fo Jesosy ianao. Mamela heliko ianao Jesosy. Mamela heliko amin'ny taranaka faramandimby rehetra. Ka dia manantona izay Jesosy ho sasanao sy ho diovinao. Aza terera Jesosy. Aza terera tsy famindrena izay Tata malalo. Voaka ny famindramponao Jesosy no amela ny helokay. No anala ny fahadisoanay Jesosy. Tompo esory ny fahatezerana. Esory Jesosy ny amin'ny teny mavesatra rehetra aloha kriovava raha io Jesosy. Ka tsy atsaparay tena fanaloty izay. Apatsapao anay izany Jesosy. Na ny resak'olo izay ny fosaolo izay. Nanandratra ny tenanay ka ny olona naratinay. Tamin'ny leranay dia ifonanay Jesosy. Ifonanay Jesosy ny amin'ny teny nampalahelo ny hafa. Ny amin'ny teny nandratra ny hafa Tata malalo. Mamelany heliko Jesosy. Mamindrafo amiko Jesosy. Dio afakeliko afampahotana izay. Dio afakeliko afampahotana izay Jesosy malalo. Alleluia. Alleluia. Misaotra Jesosy. Amen. Amen. Olo anatin'ny fofonana ihany tsika. Ifona tsika ny amin'ny masontsika io. Satria amin'ny masontsika io tsika dia mijery zava-poana. Amin'ny masontsika io tsika vao mivoaka tsika n'aiza n'aiza le atsika dia amin'ny fijerintsika io mandoto atsika. Ka angataka fifonana amin'ny Jesosy isika. Angataka fifonana mba hamindrany fo ny amin'ny fijerintsika. Mba hanana fijery madio. Hanana fijery madio. Alleluia. Jesosy. Mitondra Jesosy an'ity masoko ty fonako eto anatriana. Ny amin'ny fijery miafinavina. Ny amin'ny fijery miakatra. Ny amin'ny fijery Jesosy eo izay manaratsy ny hafa. Mifona Tata malalo satria fantatrao ny fiainana ity iray avy. Fantatrao izany tsy miafina aminao Jesosy. Jesosy fonako eto anatrianao Jesosy izay rehetra nijereny ity masoko ity Jesosy ka nitondra fahotana teo amin'ny fiainako. Ifonako Jesosy. Fonako Jesosy eto anatrianao. Ny amin'ny varavarana ny voa rehetra amin'ny fiainako Jesosy. Ka natonga tafalatsaka nanota.
ibebako eto anaty anao, ibebako eto anaty anao, ifonako eto anaty anao Jesosy malalo. Jesosy diovy ihany koa Jesosy ny amin'ny sofinay fisainanay Jesosy amin'ny sofina io Jesosy mandre teny etseroa izay, amin'ny sofina io zay Jesosy malalo, mandre teny tsy voahevitra rehetra, mandre teny Jesosy manafitroina, andre Jesosy irazao tontolo zao ka ifonana eto anaty anao Jesosy satria ny sofinay Jesosy dia tao andre ny feonao koa raha izy Jesosy ny fifonana izay entinay Drafo Jesosy, mamidrafo Jesosy, finako Jesosy eto anaty anao, finako eto anaty anao, ny amin'izay rehetra ny raisiny ty tanako ty Jesosy, Jesosy finako eto anaty anao, satria Jesosy tempolo ny fanahy masina ny tenanay Tompo, karaha ny tenanay zay tempolo itoeranao maloto Jesosy. Tompo dia tsy afaka mitoetra ianao. Jesosy, midrafo Jesosy aminay. Fa ho ianao zay manimba ny tempolin'Andriamanitra dia ho simbainao ihany koa. Ka izany Tompo ny anatonanay ianao, izany ny anatonanay ianao Tata malalo. Halleluja. Amen, amen. Ifonatsika ho an'ny ankonatsika satria ny ankonatsika dia mila ihany koa tsika mivavaka ho an'ny ankonatsika, ho an'ny zanatsika, ireo ray tapo amintsika, ireo ray aman-drenitsika dia mila tsika mifona ho an'izy ireo. Jesosy malalo, mifona zay Jesosy ho an'ny ankonanay, mifona izay Jesosy ho an'ny ankonanay, ireo ray tapo aminay, ireo ray aman-drenay, ny zanaka indrindra Jesosy noho tsy amin'ny tsy fahalalahany. Tompo malalo, mamidrafo Jesosy, mamidrafo Jesosy amin'ny ankonako, mamidrafo Jesosy ny amin'ny zanako, mamidrafo Jesosy amin'ny ray tapo amiko, mpanota tsy malalanao Jesosy, mamidrafo Jesosy. Tsy fantatro izay ataon'ny zanako any Jesosy, tsy fantatro izay ataon'ireo ray tapo amiko Jesosy, fa ny mitondra an'izy ireo aminao Jesosy, ka mifona amin'izay rehetra nataon'izy ireo Jesosy, mifona Jesosy dia amin'ny fihetsika, dia amin'ny fiteny, fitondran-tena Jesosy, mifona Jesosy, mifona Jesosy, mamelany helikon-dreo ankonako, mamelany helikon-dreo ray tapo amiko, mifona Jesosy. Jesosy, mpamindrafo ianao, fona Jesosy tsara ho manokana ny ankonako, ireo ray aman-dreniko Jesosy, mba tsisy hampangany fahavalo an'izy ireo, mamela Jesosy ny helokin'izy ireo ianao. Tompo tsy hainay ny angina amin'ireo ankonanay ireo, satria didinay Jesosy ny mivavaka sy mitondra an'izy ireo aminao. Sotra Jesosy, sotra Jesosy, sotra Jesosy, sotra Jesosy mpamela heloka, sotra Jesosy mpamela ny helokanay foana ianao. Na dia be dia be ary Jesosy ny fahotanay dia mamindrafo ianao Jesosy, noho ny amin'ny ranao,
noho ny amin'ny ranao ianao, ka dia angataka ny ranao zay Jesosy, satria ny ranao Jesosy no manadio anay, no manafaka anay ho afaka amin'ny tsy fahamarinanay rehetra. Dada malalo, diovy amin'ny ranao zay, diovy amin'ny ranao zay Jesosy, diovy amin'ny ranao zay Jesosy. Ny ranao Jesosy manadio, ny ranao Jesosy manasa anay, diovy amin'ny ranao zay Jesosy, diovy amin'ny ranao a Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy Jehovah. Diovy amin'ny ranao zay, ny ranao Jesosy manadio, ranao Jesosy manasa anay tsireray avy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy manadio anay, satria izay temponao Jesosy. Jesosy, diovy amin'ny ranao ny lelako, diovy amin'ny ranao ny masoko, diovy amin'ny ranao Jesosy ny foko, diovy amin'ny ranao Jesosy ny fisainako, diovy amin'ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy anadio ny lelako, ranao Jesosy anadio ny masoko, ranao Jesosy anadio ny foko, ny ranao Jesosy anadio ny tenako, ranao manadio Jesosy. Fona Jesosy, kataka ny ranao Jesosy, anasa tanteraka Jesosy anomboka any amin'ny lokatra any amin'ny faradiko. Ranao Jesosy, ranao Jesosy, rano mikorina ty anatiko, vilona ty anatiko, ranao Jesosy manadio ny ranao, manasa ny ranao Jesosy ho afaka amin'ny lotoko rehetra, ny ranao Jesosy manadio, manasa arikotrika bakadiraikary. Ranao Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy manadio ny lelako, rano Jesosy manadio ny foko, rano Jesosy manadio ny masoko, rano Jesosy manadio afaka amin'ny lotoko rehetra. Diovy a Jesosy, diovy a Jesosy amin'ny ranao, diovy a Jesosy amin'ny ranao, sao amin'ny ranao zay Jesosy. Ny ranao ihany koa Jesosy nentinay ho androkonanay Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy, iankonako, diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao zanako ndray zapongo, diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao ny ankonako, ray aman-dreniko, ro ray zapo amiko, ro zanako, diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy, ranao Jesosy miditra fo miankonako, arikoty abakalika sikeny ozara makasikoto amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy arakonako, sao amin'ny ranao Jesosy. Otra Jesosy amindra fo ianao Jesosy, amindra fo ianao amin'ny ankonako, amin'ny alalan'ny ranao Jesosy, satria noho ny rano zanak'ondry navotana anay Jesosy.
Ka diovaka ny ranao Jesosy anadio tanteraka ny rokonako ireo. Ny ranao Jesosy anadio tanteraka ny rokonako ireo Jesosy. Ny rano Jesosy korina any amin'ny toerana misy an'izy ireo. Any amin'ny toerana misy an'izy ireo. Ny ranao Jesosy ny rano manadio ny zanako. Manadio Jesosy ny rano. Haleluya. Rano Jesosy sarobidy. Ranao Jesosy amin'izao fotoana izao mikorina any amin'ny tokantrano rokonako. Ranao Jesosy miaro ny ankonako Jesosy. Ny ranao ihany koa Jesosy manodidina anay miaro anay. Ny ranao Jesosy fiarovana mafy ho anay. Sotra Jesosy. Sotra Jesosy ny amin'ny rano. Sotra Jesosy ny amin'ny rano. Sotro ny rano Jesosy tsika amin'izao fotoana izao. Sotrotsika ny rano Jesosy. Korina ny anatsika. Jesosy malalo. Sotroinay ny ranao Jesosy. Sotroinay ny ranao Jesosy. Sotroinay ny ranao Jesosy. Sotroinay ny ranao Jesosy. Hitondra fiainana ho anay. Hitondra ero anay. Indrindra Jesosy. Ny anadiovana ho anay. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy sotroiko. Sotroko ny rano Jesosy anadiovana. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy sotroiko. Rano Jesosy sotroiko. Rano Jesosy sotroiko. Rano Jesosy sotroiko. O famonjena. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy sotroiko. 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 Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy sotroiko. Sotroiko ny rano Jesosy. Sotroiko ny ranao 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 Jesosy. Ny ranao anadio ny vatako manontolo. Anala ny arirana rehetra, anala ny avisana rehetra, anala ny loto rehetra ny ranao Jesosy. Ka sotroiko ny ranao Jesosy. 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 Midina any anatiko manala ny kody rehetra, ny pisy rehetra. Nisy nampidiry ny fahavalo tao anatin'ny tenanay izany. Kamelarany sakafona aminay. Ka izany Jesosy sotroko ny ranao. Jesosy sotroko ny ranao.
Strykondrano Jesus. Strykondrano Jesus. Rano Jesus Sutrik. Rano Jesus Sutrik. Rano Jesus Sutrik. Rano yanku Jesus Sutrik. Jesus Rokunako. Rano Jesus Sutrik. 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 Amriokunako. Jesus Sutrik Nirano. Sutrik Nirano Dazamalano. Nirano Jesus manatio ne wafaka Jesus am luto rehetra ny am sakafonao nay rehetra Jesus teo diovinao am rano zany diovinao am rano zany Jesus sotroiko ny rano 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 Jesus Stukunran Jesus, Stukunran Jesus, Stukunran Jesus, Ran Jesus, Ran Jesus Trigo, Ran Jesus Trigo, Ran Jesus Trigo, Stukunrano Jesus, Stukunrano Jesus, Stukunrano Jesus. Stukunrano Jesus, Stukunrano Jesus, Anara Jesus, Anara Jesus, ny kodiny pisy rehetra ny satana zay nalefany amin'ny alalan'ny sakafo. Stukunrano Jesus, Stukunrano Jesus manontolo, mandevina zany. Rano Jesus. Stukunrano Jesus. Stukunrano Jesus. Rano Jesus manatiwane. Rano Jesus manasana. Mamafa Jesus ianarako any amin'ny fiampangana taon'ny fahavalo. Jesus Stukunrano. Stukunrano Jesus. Stukunrano Jesus. Stukunrano Jesus. Stukunrano Jesus. Ran Jesus Sutrik. Ran Jesus Sutrik. Ran Jesus Sutrik. Manala Jesus ny pentina rehetra. Manala ny aretina rehetra. Manala Jesus zay rehetra tsy avy aminao. Iranao Jesus Sutrik. Iranao Jesus. Ranao Jesus. Ranao Jesus. Rano Jesus. Rano Sutrik Tata. Sutrik ni Rano. Hallelujah. Sota Jesus Sambrano. Afafitsika ny rano Jesosy amin'izao fotoana izao amin'ny toerana misy atsika, amin'ny trano misy atsika, afafitsika ny rano Jesosy. Ny ranao Jesosy afafika amin'ny trano.
ranao Jesosy, ranao Jesosy. Fafakon-drano Jesosy, afitaovana rehetra ampiasaina ny amin'ny akanjo amin'ny kiraro ny rano Jesosy. Fafakon-drano Jesosy amin'izao toerana izao, rano Jesosy, rano Jesosy any amin'ny chambre fafakon-drano Jesosy amin'ny chambre, fafakon-drano. Ranao Jesosy afafako amin'izao toerana izao, ranao Jesosy afafako. Ranao Jesosy afafy amin'izao toerana izao, ranao Jesosy afafy amin'ny fitaovana rehetra ampiasainy amin'izao trano izao, ranao Jesosy afafy, ranao Jesosy afafy amin'ny akanjo anaovanay, amin'ny fitafy anaovanay, ranao Jesosy, ranao Jesosy, rano Jesosy mahery, rano Jesosy afafy amin'izao toerana izao, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy mahery, rano Jesosy mahery amin'izao trano izao, rano Jesosy masina amin'izao trano izao, ranao Jesosy. Alleluia. Afafakon-drano Jesosy, afafakon-drano Jesosy amin'izao toerana izao, amin'izay rehetra raisin'ny tanako, ny amin'ny sakafo, ny amin'ny akanjo, rano Jesosy afafy Jesosy, ranao Jesosy afafy, rano Jesosy manodidina an'izao toerana izao, ny amin'ny fia ampiasainay, ny fia telefona, televizion, izay rehetra ampiasainay Jesosy anaovan'ny asanao, Jesosy ny rano afafy, ny rano afafy, ny ranao Jesosy. Rano Jesosy manodidina an'izao toerana izao, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy. Fafakon-drano Jesosy, fafakon-drano masina, rano masina. Rano Jesosy, amin'ny plafond, par terre, rivotra iaina, rano Jesosy afafy, rano Jesosy. Fafakon-drano Jesosy, fafakon-drano Jesosy. Rano Jesosy afafy Jesosy, afafakon-drano Jesosy, afafakon-drano Jesosy any amin'ny ankohonako, ny amin'ny zanak'Andriamanitra. Amin'izao toerana izao Jesosy dia ny fahamasinana nanjaka,
Famarinao anjaka eto Jesosy. Kaoka Jesosy ny rano izay mahery. Indrindra amin'ny fotoana izay tao rehetra eto Jesosy. Dia ny ranao masina izay nantsona eto Jesosy. Hiaraka aminay mandrakay. Sotra Jesosy. Sotra ny amin'ny rano Jesosy. Sotra ny amin'ny rano Jesosy. Amin'izao fotoana tsika angataka ny fanahy masina hitiny eto. Angatatsika ny fanahy masina anatrika ny fotoana ataontsika eto. Angatatsika ny fanahy masina anomery atsika. Haleluya. Angatao ny fanahy masina rehefa eto izy. Manatrika atsika izy teny amin'ny fiandohana. Ary manatrika atsika foana hatramin'ny farany. Haleluya. Fanahy masina miteny. Fanahy masina miteny. Fanahy masina miteny. Manatrehanay fanahy masina. Manatrehanay fanahy masina. Ianao le namanay akaiky fanahy masina. Ianao le namanay akaiky fanahy masina. Midina fanahy masina. Amenonay. Ameno zao fotoana zao fanahy masina. Fanahy iray, fanahy mahery satria tsy nomenao fanahy osy izay. Midina eto fanahy masina. Midina ny mehery anay tanjaka ho anay. Fanahy masina avy. Fanahy masina milanao zay. Milanao zay fanahy masina. Milanao zay fanahy masina. Milanao zay fanahy masina. Midina meno anay. Midina meno anay. Midina meno anay. Fanahy ray. Fanahy ray. Fanahy mahery. Fanahy mahery. Midina fanahy masina. Milanao zay fanahy masina. Milanao zay fanahy masina. Midina fanahy masina anatriketo. Midina fanahy masina anatriketo. Midina fanahy masina anatriketo. Midina fanahy masina. Midina fanahy masina feno izao fotoana zao. Fanahy masina midina anatrika an'izao fotoana zao. Fanahy masina midina hiaraka aminay eto. Fanahy masina midina anaraka anay eto. Fanahy masina midina hiaraka aminay eto. Fanahy masina avy. Fanahy masina avy. Fanahy masina avy. Fanahy masina avy. Manatrehanay fanahy masina. Avy fanahy masina. Fanahy masina midina. Fanahy masina midina. Fanahy masina midina. Fanahy masina avy. Fanahy masina avy. Fanahy masina avy milanao zay. Fanahy masina avy. Avy fanahy masina. Avy fanahy masina. Milanao izay. Milanao zay fanahy masina. Milanao zay fanahy masina. Milanao zay fanahy masina. Avy fanahy masina. Avy fanahy masina. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Sotra fanahy masina rehefa eto ianao manatrika anay.
Fanai masno mitina mironai. Fanai masno mitina natkanai. Fanai masno mitina família novisai. Fanai masno mira novisai. Fanai masno mira novisai. Fanai masno mai nisera chiveno. Fanai masno mai nisera chiveno. Mitina fanai masno. Mitina fanai masno. Oh que no yara kam na yet fanai masno. Oh que no yara kam na yet fanai masno. Yara na fanai masno. Fanai masno. Avi enore na manai kaike. Enore na manai kaike fanai masno. Enore na manai kaike fanai masno. Mitina fanai masno. Mitina yara kam nai. Mitina fanai masno. Mitina fanai masno. Mitina fanai masno. Je sais que tu es là. Tina fanai masno. Tina fanai masno. Mangeta yita noze. Mangeta yita noze. Ratewe no tume manona ina inise. Família no ameno nai. Mira não ameno nai fanai masno. Mira não itnet fanai masno. Tina fanai masno. Saint-Esprit, je sais que tu es là. Je sais que tu es là, agneau de Dieu. Je sais que tu es là. Oh, je sais. Fete no fanai masno yara kamnai. Ifayete no fanai masno yara kamnai. Mitina fanai masno. Mitina fanai masno. Mitina mironai. Mitina mironai. Eva fada dai vaete non fanai masno. Tunga sueto nai non fanai masno. Tunga sueto nai non fanai masno. Mitina fanai masno. Mitina fanai masno. Maratea nai. Maratea nai. Mitina fanai rai. Lei fanai rai. Lei fanai maieri. Lei fanai maieri. Meu erro sei fanai masno. Meu erro sem não sei fanai masno. Se bene, sei que tu es là. Fanai masno. Avi mitina fanai masno. Fenui sei trara yav sei tunga yet fanai masno. Fenui sei fanai masno sei tunga yet. Fenui sei tunga yet fanai masno. Fenui sei ufero now. Fenui sei ufero now. Fenui sei fanai masno. How can I itar cantona yeto? How can I itar cantona yet fanai masno? Avi fanai masno. Avi fanai masno. Ai busca ba. Mitina fanai masno. Mitina fanai masno. Mitina fanai masno tiana tonight. Mitina fanai masno tiana tonight. Mitina fanai masno tiana tonight. Fanai rai, fanai maier. Mitina fanai masno. Mitina fanai masno. Avi fanai masno. Avi fanai masno. Avi fanai masno. Avi fanai masno. Mitina fanai masno. Fenui fanai maier na ovem noze. Fenui fanai maier avem noze. Fenui fanai maier avem noze. Fenui fanai maier avem noze. Fenui zei fanai masno. Fanai masno. Mitina
fanai masno. Mitina fanai masno. Mitina fanai masno. Mitina fanai masno. Ameron softonso. Ameron softonso. Ameron softonso. Ameron etira la llave. Kanier no menonai. Nier no menonai. Fanai masno. Fenunier no se fanai masno. Arai masno afi. Fanai masno afi. Arai masno afi. Mitina fanai masno. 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 Mitina nai. Mitina nai. Mitina nai. Mitina nai. Fanai masno mitina. Fanai masno. Fanai masno afi. Fanai masno mitina menonai. Mitina fanai masno. Okani no mitineto. Yer nyafno. Yer nyafno. Yer nyafno. Yer fanatiano. Fanai masno. Vangiu sai. Vangiu sai tirare a llave. Vangiu sai fanai masno. Vangiu sai fanai masno. Mirano sai fanai masno. Mirano sai fanai masno. Auke no mitineto. Auke no ampaiere nai. Fanai masno. Mirano sai. Mirano sai. Mirano sai. Mirano sai fanai masno. Cane misa musa etumana na facero. Mama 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 mama. Mira da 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 da. Mitina fanai masno. Mitina fanai masno. Alim le fe wana tunai fanai masno. Fanai masno. Mira no se. Mira no se. Mitina yet fanai masno. Mitina yet fanai masno. Mitina yet fanai masno. Mitina menorai. Fanai rai. Fanai fasa vanzaira. Fanai paralana. Fanai fai ratazaira. Fanai fai ingela. Fanai fai resa. Fanai fata uranana. Fanai masno. Ba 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 ba. Yera ba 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 ba. Fanai masno mitina. Mitina fanai masno. Yarabas, yaraba, ba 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 ba, shekaria ba ba, yaraba ba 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 ba, yaraba shekaria ba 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 ba. Mana maslo, mana nechela, mana chela, mana maslo, mana chela, mana maslo, mana chela, mana maslo. Akuta ba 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 ba. Ora ba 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 ba. Mana maslo. Que noi sei come panana. Que noi sei fanai masno. Mia não sai. Mia não sai. Mia não sai. Mia não sei fanai masno. Mia fanai masno. Mia fanai masno. Yerno itinit fanai masno. Yeren fanatiano. Kaufeno no se fanai masno. Enui se fanai masno. Fenuia no se fanai masno. Fenuia no se manukanem lone katane falatiene. Fanai masno tun meno fanai usi se fa fanai mayer. Tun meno fanai usi se fa fanai mayer. Fanai masno mitina. Fanai masno mitina. Fanai masno mitina. Fanai masno avi. Fanai masno mitina. Fanai masno mitina. Fanai masno mitina. Fanai masno mamenuanai. Nyafno menonai. Nyafno menonai fanai masno. Mitina fanai masno. Fanai masno mitina. Fanai masno mitina. Fenuise fanai masno. Fenuise fanai masno. Fenuise fanai masno.
Hallelujah. Mila nauzandro fananisa itine tormento fanaio midinyanau kafinui tanteira kau lakufineri nau au bande chureira kau fanaio midinyanau Afenui tanteira kau Aku fineri nau au Bande tsureira kau Fenui zemba tsureira ka Jesus. Fenui zemba tsureira ka Jesus inandalana. Mira nao zay fanay masino. Mira nao zay fanay masino. Mira nao zay fanay masino. Sinema nao na ira ili zera tsewe no. Kwa mitina fanay masno amstona leta tona yetu mitina fanay masno mpayere naye apatanta kanaye amembera naye fanay masno mitina fanay masno Karababa shekarababa Fanay masno mitina Fanay masno mitina Fanay masno mitina Oh piano apandese nai Ampayere nai Mitina fanay masno Fanayo mitina Kafelui tanteira kau Kufineri nau au Bande sureira kau Feluia no se fanay masno Bande zaiga sureira kau Ande zaiga tukivi Payo fora nele não mampaere nai Mampitsura nai Mitina fanay masno Aleluia Tudo piano Cima e panino nero nara cena Panieri nore riani Numa mabatanza kai La magesia de noi ana Oh, fanay masno no mapandesiari Yano mampayeri ai fanay masno Mira não tutu piano creta Mira não piano creta Mira não fanay masno Mira não fanay masno Mira nele não sai Mira não sai Mira não sai fanay masno Yano le mapandese le mampayere nai Ibutsai pero fanay masno Arutsavam na yerno Araba shekaraba baba Arutsavam na yerno Fanay masno Stagatira na no fora eto Fazer vovó visai vovó vem não Oh mira não sai fanay masno Standraja fanay masno
New Australia now for the Masno. New Australia now for the Masno. New Australia now for the Masno. Hitnam Nitrara Yavi. New Australia now for the Masno. Hitnam Nitrara Yavi. New Australia now for the Masno. Hitnam Nitrara Yavi. They was enough now. They was enough now for the Masno. Hallelujah. Soldier for the Masno. Soldier for the Masno. Soldier for the Masno. Soldier for the Masno. Hallelujah. Atapinaza nilala na venetimu. Another chance sostika. Astada tika Israel maeri. Israel magaga. Israel mbunacha. Hallelujah. Lalana vinendifana. Datapna lalana. Datapna lalana. Hatima vala tandefa na tunana. Jesus manuka talala na watika. Jesus abakamanuka talala na watika mpena tika. Satizi. Nuaje mancha maeri. He's not a man to so that you saw. Myself, I'm a gaga fellow sinfenano. He's like my Eddie. He's like my gaga. Hallelujah. Mommy Saba Magaga Teratova. Mommy Saba Magaga Teratova. Another channel say Jesus. Another channel say Pantaka di Soretiso. Pantaka di Soretiso. Misandrateno. Misandate no te socio. Yanole mayeri. Yanole magaga. Maria Scara Baba. Panzaka tupuni esi di fire fane no. Manada chano say te socio. Manada chano say dada maralo. Hallelujah. Sisaba magaga tera wato. Sisaba magaga tera wato tubo. Nan matches a tangano. Nan malemi as a strano. Nan tamba pairat no. Nan imona pitene no. Hallelujah. He is a montaka na wante mancho. He is a montaka now. Tistaka now te socio. Tistaka now te socio. Jesus maere no. Jesus maereno. Jesus magageno. Jesus tumbusore tisoveno. Misandrata Jesus. Misandrata no Jesus. Misandrata no dadamararo. Maer magageno. Maer magageno. Fatista gano tisas warnam no. Manada chano same. Manada chano say, manada chano, lai pantaka, lai tumbo, lai bevunata, he's lai maeri, he's lai bunata, he's lai pantaka tupunieri. Hallelujah, hallelujah. Nacho nacho tifasa la mana jizaim, tianore parasitana, marasitana nyaretna reta. Karamisi salama devositano Jesus mfana tatanano. Manada tana mitera rosai. Tetunga mfana fana. Tunga mfana sanana. Tunga mfana wulana. Hallelujah. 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 Sister Gano. Sister no Jesus. Misandrate no Jesus. Asandatu la Jesus no. Asandatu la panzaka ni panzaka. La panzaka ni sorete sau. Asandatu izi. Umeu funatizi. Umeu funatizi. Say mama my man me funata. Jesus me funata. Fai say manara baraka nyanara mtewa line baraka. Hallelujah. Israel magaga. Israel tumpuni saurete sau. Mana pae pana
fena na wisi. Mana pae fana fena na wisi. Hallelujah. Pesa ore tsoe no Jesus. Sisa mama gaga tena wa Jesus. Sabata tente so se ton fenano. China sabata tente so se ton fenano. Hawanati ni ula na veano. Hawanati ni atsalta veano. Hawanati ni TVC na veano. Ainje so se atosande tesani. Ai atosande tesande vai manada trazeno. Leva mai manada trazeno de atosande tesani. Matkiazero. Hasandrat fonis. Telefones, lai bevunatra, haleluya. Amen. Hayana da trajatu. He's a malalani. He's a retini. Hallelujah. Masine. Sitiri wa fabaraka ni sanani. Fatina seuni funinaini. Hallelujah funanten. I'm fena no ne Jesus. Anon funanten I'm fena no one is. Hallelujah. Mireita vo fitue. Mesad, Abednego na vila ni wije. Siti wa baraka ni zanani, Fatina se univo ni naini, urufun faiz, lutupunteni farani. Siti wa baraka zanani, zana sine santana ni jatiti ni ani. Rayano sana que Jesus, jatiti ni nao, ni fiada nao jatiti ni Jesus. Hallelujah. Wana, rilai mi pesa que wa mi seza fianjana na. Hijo tulu chai wana, hizo fiderani zao, ufanu meza mbuni na isha wana. Wana kuba tana la wanjesosi hasandatu hizi hasandatu la isara kundi hasandatu jesosi. Hallelujah. Laibefunata la masna la magaga la mayeri. Hallelujah. Laimanu katandran masna mena fenano. Laimanu katandran masna mena msaka ni wafu nao. Tena jamanta manuka Tanzani. Sani tundrani sara Kisraeli. Kamusesi. Nanuka taleran masna mena. Nanuka taleran masna mena. Afan sara Kisraeli amdewa na mtani anefta. Hallelujah. Handemanta ni tena nile kamusesi. Haveloni sana ku. Havelao ni wangu njanumpwai. Ramtena na utesosi. Manwala nyatsa atao. Manwala ni wula atenao. Hallelujah. Usukava nilalana. Usukava nilalana. Usukava nilalana mtiano ndani ti. Mbafano wa numpwasi. Hallelujah. Huana. Lila mipesha kewa miseza fianjana na. I know man that can say saucy. Tien vaula no fena no de vova.
basi wana dilani la nipenda kishina sema masna demanta funina itane huana funata na wademanto funata no lai rai ya nai funata no tesoso funata no dada manaro funata no mitera no makarasa no izanti yakinale biasa no hallelujah funata wade huana hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Masna nante mantano. Masna nante mantatika. La mayeri befunatisi. Izante nada tazi. Izante kalazazi. Bulanada tasfoni soseno. Bulanada tasfoni soseno. Hallelujah. Asandrat fonis. Asandrat fonisi. He won't fena no. Hallelujah. E famare pure e da vita no mi fa sempre. Muleu fidera nante sosa tantiga. Bulanada transfona tiga. Hallelujah. Amen. Te atana na wante sosi. Te avon wante sosi no te atana na wazi. Tera no sei de socio. Tera no sei de socio. Tera no sei. Mankalasa no sei. Hallelujah. He don't be ubina. He can be falina. Herculeta. Herculeta. He don't be ubina. He can be falina. He likes the sauce to be falling out. He likes the sauce to be falling out. Heal out.
Another child say, Mission Ratan of the social. Ranialan Ranmas Nabera Sarak Israeli. Tenyara Kamepunga. Nanti. Niira. Segregate the social. Temanada Janao. Mitera Wanao. Manti Wanao. Najonatin Yulana. Najonatin Retna. Hallelujah. Rambula yetutani tesasrelian metkuderana Hisireliani metkuderana metkakarasaina oh ira warosai tesocio ira rosai hitera rosai antiwa rosai oh hallelujah hidera kona oh hidera kona tesocio Hallelujah. Kami suone danza tu, mi falia no one danza, mi falia no for one danza, hallelujah. Alle fiane la vada sai. Mandalu vanale tiantani, mandali siga tiantani, fare fiane na misetiga, ni tanu, ni tuera tiga danendanza, hallelujah. Eva mi alua tiga ro nama tiga, eva mi alua tiga ro panumte alua tiga, rewava tiga, eva mi alua tiga, hallelujah. Tesosia, simisha takalukana, lala kianawe eti antane andani tane, tesosia, simisha takalukana, sisa takalan tesosi, lala tiki eti atanga tane dansa. Na datera san lalana temisisia yanao na jamstona za evakeli nyaza kazaya nao hallelujah. Nyalua tiga yanoka nyalua tiga musese vanandantani eva mararo fituerani hallelujah. Nyalua tiga heli eva nyalua tiga ropamnante olua tiga eva dialu eva danza nyanja tiga ni plus wa tiga nyando tiga tano tiga danzo hallelujah hallelujah sota tesosio mana tom soe tiga mbula velna sati mbula vakami ni bebaka mbula vaka mana mbota mtantika haraba seka ya baba tesosio timisa takarukana lala kianawe eti antane andani tane tesosireliani tisataka
Rada. Hazamanaya now. For what the source Yakatriga. Hazamanaya now. Hamnyaja channel. Hamyola channel. Hazamanaya for the source Yomtika. Wavi Shakatriga. Hallelujah. Wavi Shakatriga. Tiga de Israel ala tiga itira na mlanta. Israel ala tiga itira tiga mlanta Israel ala na. Sfamarina na fienana. Minon zan vayano. La minon zan eno de manuma nantano anendanta. Manuma na le trantiga anendanta tiga trera yavi. Hallelujah. Hallelujah. Mbula idera nzi sosiantiga. Ananda traziantiga mena. Meu vunati izi. Meu vunata le tubu le pantaka ni pantaka. Umani sulka nao. Umani sulka nao. Eva manumana sulka vesa seno. Hallelujah. Hallelujah. He's a tenant source. New man, new mana. New mana for what? Hallelujah. Mesulike. Fais-nous les sons canao. Fais-nous les sons canao. C'est la danse des sociaux. Mesulika. Mesulika. Tenante social way. Tenante social. Amen. Hallelujah. Iterante sosa senao. Itera seramblananta fifalina. Amen. Funa vesiga itenasi. Funa vesiga itenasi. Amfida fina Matiu. Amfida fina Matiu. Hallelujah. Oh, rabascari amo. Oh. Tera lo sai socio. Funi sai tera lo socio. Hallelujah. Umani fiadara yarabascara baba. Ye yarabashera rara. Yerabosega yawo. Yerawo. Umani solcanao. Le virtina yense da numera solcane. Da numera solca. Tu virtina tala. Ye yabascara ba. Hey, hallelujah. Yo solca sai socio. Yo solca sai. Fais-nous les solcanao. Fais-nous les solcanao. Ya non milam yesaka. Mamedi solca. Oh. Oh, mesulika. Tenante social. Tenante social. So de mentira. Mira minha so senão. Para vai satana de fora mantitna, tá ganliuna. Hallelujah. Camila minha não. Mira tima tortura não. Mira tivar barriga não. Oh.
Hallelujah. Iterante sosasiano. Iterante sosasiano. Itera le bantaga di bantaga wa vembrolanta. Itera le bevunati soseno. Itera siam so valfutizi. Mama baba baba shekaria baba. Itera sisasiano. Miara kamiantelni. Lai bantaka di soretiso. Wow, vembrolanta. Infilare itas dei tumani. Tous les pays vont voir. Seigneur Jésus-Christ vient sur le ciel. Alléluia. Alléluia. Scaraba, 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 baba, baba. Wave funata le pantaka. Funa vayana. Funa vayana tena sosi. Est-ce que tu es prêt? Est-ce que tu es prêt? Que Jésus vient bientôt. Il est déjà là. Il est déjà là. Il est là, Seigneur Jésus-Christ vient de Nazareth. Le roi des rois, le Seigneur du Seigneur. Koriabas Karaba. Kerabo Shekariaba Baba. Ya. Miumanam Sadi Fila de la Retta. Eva miumanam Sadi Fila de la Retta. Miumanam Fiangunana. Miumana Yanko. Nyati Kristi. Eva miumana akan plasni. Miumana siga yakata. Miumana siga yakata. Ifira nena. Nyun bela reta muntani. Mianzo tika te sosi umana mfiavini. Mianzo tika ipebaka. Mianzo tika yalam ratreta. Itara te samviara. Itara te le samviara. Itara te le samviara. Sambu. Fiara. Mante sanva timtana. Hariaba sekaria baba. Yera baba baba sekaria baba. Yera da. Yahweh. Yahweh. Hata uzata ilivunata. Setenu la toa inotoa jemancho. Yara basgarabo. Yara la. Yara baba. Hawana tina designer finalera softoso. Hawana tina designer. Ni finalera manera tani. Mama. Car notre Dieu de tout-puissant, il va être debout. Il va être debout. Alléluia. Itare sotto tuliso. Itangana te sosi. Amapantakasi. Itara. Ufata zore tizo. Faiz lenda mantanari lanta sidani.
Ufata ni sorete so. Haria baskera baba. Hera ra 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 ra. Hera ra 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 ra. Let's buy it right out to sister. Hera ra ra ra. Yes, get him, boss, get him, boss, get him. Yes, yes. Herwa, herwa. Seigneur du Seigneur. Hera ra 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 ra. Hera ra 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 ra. Atam tandu pucha bagakisa kana. Atam ran masna. Hallelujah, satisna morna ran masna. Is era morna ran masna. Harabos, karabos, karabos, karabos. Era ra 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 ra. Hawana tira fire de themselves to John. Satimi kurus vadan fire de na manera tani. Mia Chris fire de na manera tani. Yakawasadi. Tiwitan pitoga tunyas netau. Tiwitan filupira tunyas netau. Harabasya garabao. Fan fira de matau tonanja mantra. No itsuru. Mababo. Yarada. Jesse. Ni fira de Israel dani tsura tamfarani. Satinanja mantra jananja mantra Israeli. Harabos, yarabos, karabos. Yarada. Yakados. Yakados Adorai. Yakados Elohim. Yakados Yahweh. Hatav letenu wandewanto. Tenu latotunya setotidantuni. Titanun bela tunaisanwaleani. Titanun tunaisanwaleani. He's a titaraina soft also. He's a titaraina. From your mouth in Vienna. Your mouth in Vienna. That man and I so wise. That man and I so wise. Yakata and feed pianana. Yakata and feed pianana. Yakata tani. Nani tani twera na tita no tun wise no. Marnu verias. Haza miankina mfuna no wena. Haza miankina mfanana no wena. Famia kina mtesosi. Miankina mlai pantaka ni pantaka. Yada rabo shega rabo. Miankina mtesosi. Ni mana karena. Ni mana paefana. Ni mana bunata. Tis fire food in that time Jesus Reriani. Tis vawuna na time Jesus Reriani. Hera ra. Metetera for was lo soretiso. Metetera for nana lo soretiso. Kanefa am giant to puisno. Yalam titani tiano. Am giant to puisno yalam titani tiano. Where's Alfarado? Where's Alfarado? Santela Jabata Tamlela Yadana. Alana Nerena. Halala di Fula. Le Paracarada no Tintin and Lazarus. Metetafa Umatak Senetium Titanity. Eteta Umatak Senibetarium Titanity. Mandali Sika. Pivayene Sika Tiambontani. Il a la vie après la mort. Il a la vie. Carabos. Oh, yes. For me, I know. For me, I tigam tentariti. Nani tedum tenano. Nani tedi satana. La royani. No la
Safitia no le fianana. Safitia la fianana te tera salala. Safitia la makara dacha babula stare no. Safitia la mara dacha babo. Yahweh, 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 Yahweh. Hatam zatai urunatam. Sota Jesus. Setelul belato eroto. Setelul belato eroto. Oh yeah. Hazamatauchero. Mayom notices. Hevis. Senirano. Tireno. Leno letiasi. Tireno mayo Jesus merakamno. Yes, Chesty. Le parasitera. Le paragala de bate. Yes, about Maeli. Oh, hallelujah. Itagala upazaka hizi. Itagala ipata kabla sasa majalani. Utapta ya tufaswana. Utapta ya tufaswana. Samara ikuta vera titari tiano. Para mapeta kama funata ya obseda vejana netubu. I give feel. Abai fight abatetaga mtitariti. Eliyarumu. Keshesi. Somno sama. Kelsis are the one that Jessica. Kelsis are the young Samu. Kelsis are the young Fiara. Our Fiara. Vitira Samu. Oh yeah. Basa mutafaka isigareta zati kelsisa fotoana widopo teo avy izy. Kelsisa dia ho avy ilay mpanjaka. Omaly rano vavaka antsika dia nahita ilay soavaly eny amin'ny ranolanitra. Nahita ilay soavaly ho avy amin'ny voninahitra. Halleluja. Oh, halleluja. Ho avy amin'ny voninahitra izy. Ho avy amin'ny voninahitra izy. Amiora tsy ampoizitsika. Amiora tsy ampoizitsika. Amiora tsy fantatsika. Ho avy toy ny mpangalatra ho izy. Ho avy toy ny mpangalatra Jesosy. Halleluja.
lehibe raha lehibe mpanjaka haleluya mpanjaka mahatoky sy marina izy haleluya Vavaka atsika ny tenin'Andriamanitra zao meny Jesosy atsika ndray mitianao anty Jesosy malalo apetraky ray ampelatrananao ndray Jesosy io miteny zay tianao ambara ho aminay vahoakanao Jesosy io mitenena aminay Jesosy io ambara ho anay ny sitraponao ambara ho anay Jesosy io tianao ambara aminay Jesosy io mangetaetanao zay mangetaetanao zay dadao mangetaeta miona aminao ny resaka aminao nony izay te sakafo Jesosy ny teninao nony izay Jesosy hoe sakafo ny teninao ko meo anay Jesosy io lay sakafo mahavelona meo anay Jesosy io lay sakafo mahavelona mitenena aminainao Jesosy io mitenena aminainao Jesosy malalo mitenena aminainao Jesosy io fa vony izay iainao anao Jesosy io araka izay tianao ambara aminay araka izay tianao ambara aminay Jesosy io ka sitraponao rery ihany no tanteraka ny sitraponao rery ihany Jesosy io no tanteraka Jesosy amin'ny androany ity ko mitenena aminay Jesosy io ambara ho aminay Jesosy io ny sitraponao apetrao eto ambavako ny teninao Jesosy io ka izay rehetra tsy avy aminao dia foana ny teny rehetra tsy avy aminao dia fa foana Jesosy malalo etra ambany dia ambany tenako fa ianao no hiteny Jesosy malalo ka ny filesy rehetra lefa ny Satana Jesosy io tsy mampifanjoka dia fa foanana amin'ny anaranao Jesosy Kristy tovena Nazareta ny plan Satana rehetra Jesosy io na zay rehetra Jesosy io
Nengelana zao video zao dia efa toroko amin'ny rano Jesosy. Ny rano masina manontoro Jesosy zanatsika rehetra rehefa Satana. Saotra Jesosy. Alleluia. Amen, amen. Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Tonga soetso ndray tsika. Alleluia. Miamvavaka fibebana ho an'i Madagasikara. Amen.
Mitehitra amin'ny tenin'Andriamanitra zany tsika. Amin'ny tenin'Andriamanitra izay meny tompo atsika. Alleluia. Ny tenin'Andriamanitra izay anjarantsika teto amin'ny mpanjaka voalohany. Mpanjaka voalohany 12. Mpanjaka voalohany 12. Efa nivavaka moa tsika teo. Halleluia. Vakiko ny tenin'Andriamanitra dia miditra amin'ny fanazavana isika. Amin'ny anaran'i Jesosy, ny niodinan'ny firenena 10 sy ny andohany fanjakany Israely. Ary Rehoboama nakany Sekema fa tany no efa nalehan'ny Israely rehetra ampanjaka azy. Koa raha nandray izany Jeroboama zanaky Nebata fa izy mbola tany Ezipta izay nalehany tamin'ny izy nandositra niala teo anatrehan'ny Solomona mpanjaka. Ka dia naniraka naka azy ny olona, dia tonga izy sy ny fiangonana dia ny Israely rehetra ka niteny tamin'ny Rehoboama hoe, rainao dia nampitondra zioga mavesatra anay, fa ity kosa mby aminao ka mba amaivano ny fanompoana mafy tamindrainao sy ny zioga mavesatra izay nataony taminay, dia anompo anao izahay. Fa hoy kosa izy tamin'ny mandehana aloha, ka raha afaka telona dia mankanesa aty amiko indray dia lasa ny olona. Ary Rehoboama mpanjaka naka hevitra tamin'ny zoky olona izay nitoetra teo anatrehan'ny Solomona rainy. Fony fahavelony ka nanao hoe, ahoana no hevitra omenareo avaly ny vahoaka? Dia hoy ireo taminy, raha mety ho mpanompo ny vahoaka ianao, izao ka hanompo azy sy anao teny mora aminy, dia ho mpanomponao mandrakizay izy. Nefa nolavin Rehoboama ny hevitra nomen'ireo zoky olona azy, dia naka hevitra tamin'ny tovolahy izay indray nihira taminy sady efa nitoetra teo anatrehany izy, ka nanao taminy hoe, ahoana kosa no mba hevitra omenareo avalitsika ny vahoaka izay efa niteny tamiko hoe, amaivano ny zioga izay nataondrainao taminay. Ary ireo tovolahy indray nihira taminy nanao taminy hoe, izao no lazao amin'ny vahoaka izay niteny taminao hoe, rainao nampitondra zioga mavesatra anay, fa ity kosa mby aminao ka mba amaivano aminay izany. Izao no lazao aminy, ny akikeliko dia lehibe noho ny valahany raiko. Koa raha nampitondra zioga mavesatra nareo ny raiko, izao kosa dia maika anampy ny zioga hoentinareo. Kotopia no namaizany raiko anareo, fa maingo ka fikapohana kosa no amaizako anareo. Ary Jeroboama sy ny vahoaka rehetra nakany amin'ny Rehoboama tamin'ny andro 7, araka ilay nolazain'ny mpanjaka hoe, mankanesa aty amiko indray amin'ny andro 7. Ary ny mpanjaka nanao teny mafy tamin'ny olona fa nandany saina nomen'ireo zoky olona azy izy. Ka niteny taminy araka ny hevitra nomen'ireo tovolahy ireo, ny raiko dia nampitondra zioga mavesatra anareo, fa izao kosa maika hanampy ny zioga hoentinareo. Kotopia no namaizany raiko anareo, fa maingo ka fikapohana kosa no amaizako anareo. Koa dia tsy niaino ny olona ny mpanjaka, fa avy tamin'ny Jehova izany zavatra izany hatanteraka ny teniny tamin'ny Jeroboama zanaky Nebata. Ary no nitany Israely rehetra fa tsy niaino azy ny mpanjaka, dia namaly ny mpanjaka ny vahoaka ka nanao hoe, inona moa no anjaranay amin'ny Davida? Tsy manana lova amin'ny zanaky Jese izahay, samia mody any anday ny avy ry Israely.
Ankehitriny tandremony taranakao ry Davida o, dia samy nody ho any andainy avy ny Israely. Fa ny zanak'Israely izay nonina tany antanànan Joda ihany no nanjaka Rehoboama. Ary dia naniraka any Adorama komandin'ny mpanao fanompoana Rehoboama mpanjaka, nefa ny Israely rehetra nitora-bato azy ka maty izy. Dia niezaka faingana nakeo amin'ny kalesiny Rehoboama mpanjaka andositra ho any Jerosalema, ka dia niodina tamin'ny taranak'i Davida ny Israely mandraka androany. Ary efa reny Israely rehetra fa efa tafaverina indray Jeroboama, dia naniraka naka azy ao amin'ny fivoriana izy ka nampanjaka azy tamin'ny Israely rehetra. Dia tsy nisy nanaraka ny taranak'i Davida afa-tsy ny firenen'i Joda ihany. Ary no tonga tany Jerosalema Rehoboama, dia novoriny ny taranak'i Joda rehetra mba amin'ny firenen'i Benjamina, dia miaramila 7 alina amby iray hetsy voafantina hiady amin'ny taranak'Israely ampody fanjakana indray ho an'i Rehoboama zanak'i Solomona. Kanjo tonga tamin'ny Semaia, lehilahin'Andriamanitra kosa ny tenin'Andriamanitra nanao hoe, mitenena amin'ny Rehoboama zanak'i Solomona mpanjakan'i Joda sy amin'ny taranak'i Joda sy Benjamina rehetra ary amin'ny vahoaka sisa hoe, izao no lazain'ny Tompo Andriamanitra, aza mandeha hiady amin'ny zanak'Israely rahalahinareo, fa samia mody any an-tranony avy ianareo, fa avy amiko izao zavatra izao. Dia ny aino ny tenin'ny Tompo ny olona, ka dia samy lasa nody araka ny tenin'ny Jehova. Amen. Ny tenin'Andriamanitra dia mazava tsara, indrindra ho an'ny firenena zany no nomeny Jesosy antsika androany. Ny tenin'Andriamanitra nomen'Andriamanitra antsika androany. Ny fanazavana izay entiny eto zany dia araka izay itarian'ny fanahy masina antsika. Zany tsy hoe mahay ny rehetrarehetra amin'ny tenin'Andriamanitra amin'ny Baiboly, fa araka izay apetraka amin'ny fanahy masina ato anatiko. Alleluia. Ary Rehoboama nakany Sekema, fa tany no efa nalehan'ny Israely rehetra ampanjaka azy. Rehoboama dia zanak'i Solomona mpanjaka. Izy zany no nandimy andraina. Raha vakitsika mandihy faraika amin'ny folo amin'ny farany io ambony eo dia milaza hoe, ary Solomona lasa nodimandry any amin'ny razany, dia nalevina tao an-tanànan'i Davida rainy izy, ary Rehoboama zanany no nanjaka nandimby azy. Dia i Rehoboama zany zafin'i Davida, satria Andriamanitra dia nanao fantatsika fa nanao fanekena tamin'i Davida hoe, tsy ho diso zanakalahy ianao ao amin'ny fanjakanao. Dikazany zany amin'ny taranak'i Davida rehetra dia izy foana ho mpanjaka, satria tenin'Andriamanitra zany ary izy tsy mivadika amin'ny teniny. Dia raha maty Solomona dia mbola nahazo ny toerana mampanjaka azy ihany koa ny zanany, dia Rehoboama. Dia tany Sekema zany no nalehan'ny Israely rehetra hampanjaka azy. Koa raha nandray zany Jeroboama zanaky Nebata, fa izy mbola tany Ezipta. Jeroboama ty zany dia nenjehin'ny Solomona, nitady hamono azy Solomona. Raha vakitsika mandiny mpanjaka voalohany toko faha 1:7, ary Solomona nitady hamono any Jeroboama. Mpamono any Jeroboama, fa Jeroboama niainga dia nandositra nakany Ezipta ho any amin'ny Sisaka mpanjakany Ezipta, ka nitoetra tany mandra-pahafatin'ny Solomona. Dia izy ty zany nilefa tany Ezipta. Dia rehefa maty amin'izay zany Solomona, vao zay izy niverina tany amin'ny tanin'ny Israely. Izany alehany tamin'izy nandositra ny ala teo anatrehan'ny Solomona mpanjaka. Ka dia naniraka naka azy ny olona, dia tonga izy ny fiangonana dia ny Israely rehetra. Ka niteny tamin'i Rehoboama hoe, rainao dia nampitondra zioga mavesatra anay, fa ity kosa mby aminao
ka mba amaivano ny fanompoana mafy tamindrainao sy ny zioga mavesatra izay nataony taminay dia hanompo anao izahay. De rehefa tonga zany Jeroboama niaraka amin'ny Israely niaraka taminy de niteny any zanak'i Solomona zany hoe mpanjaka Jeroboama hoe amavaino izy ny asa izay mpanaovinao anay fa mavesatra loatra ny zioga izay nomeny rainao izay teo amin'ny fanjakana ka tsy zakanay intsony ka mangataka zany izy ireo eto mba ho ampidinina mba ho amavanina izany le asa izay ampanaovinan'izy ireo satria izy ireo tsy hoe andevo fa Israely ihany. Israely izy ireo samy Israely fa noho hoe rehefa misy zany eo olombo ositra Andriamanitra, misy eo mpanjaka apetrakin'Andriamanitra dia ajain'izy ireo ary akatoavin'izy ireo. Amen. Ny Israely zany dia tena nanaja ny mpanjaka izay napetraka eo amin'ny fireneny. Ny mpanjaka izay napetraka teo amin'ny fireneny satria tamin'izany moa zany fambarako hoe ny fanjakana sy ny fivavahana de ray ihany. Mazava eto tsisy hoe nisy politika, nisy zavatra hafa fa le firenena ihany zany de le nifidy mpanjaka tao. De le mpanjaka eo mpanjaka matahotra an'Andriamanitra, mpanjaka manompo an'Andriamanitra, dia Andriamanitra mihitsy zany no miaro ny firenena. Ary raha mijery tsika ny tantaran'i Israely tsy maintsy misy mpaminany ao amin'ny firenen'i Israely, tsy maintsy misy mpaminany. De io mpaminany io no mivavaka ho an'ny firenena, io mpaminany io no iresahan'Andriamanitra de mitondra hafatra ho an'ny firenena. Izay ny zava-nisy tamin'ny andro fahiny. Fa ankehitriny niova zany, niova zany. Ny anarana mampanjaka niova filoham-pirenena de nisaraka hita mihitsy hoe tsisy intsony fifandraisany fanjakana, ny politika sy ny fiangonana. Kanefa tamin'izany andro zany dia tena hoe niaraka ny ray reto ary ny mpanjaka de tena nanaja ny mpaminan'Andriamanitra. Izay nosorana ho mpaminany eo amin'ny firenena. Ny firenena hafa de tsy nisy mpaminany. Ny firenena avy any amin'ny firenena-kafa ary mbola makao amin'ny firenen'i Israely mandeha mitady ny mpaminan'Andriamanitra. Satria Andriamanitra tsy makany amin'ireny firenena manompo sampy ireny. Fa Andriamanitra dia ao amin'ny firenen'i Israely, izay nofidiny io firenena io ho azy. Ka tsy maintsy misy mpaminany ao, de io mpaminany io no mitondra hafatra ho an'ny mpanjaka hoe zao ny atao ampilamina ny firenena. Hitantsika tamin'ny andron'i Davida, raha nanao zavatra tsy nety Davida, Andriamanitra tonga niteny tamin'ny Natana izy iny, le mpaminany tamin'ny andron'i Davida. Isaky ny ohatra ka maty le mpaminany, tsy maintsy misy olona mpaminany ao. Halleluja. Ny firenena tsy misy mpaminany, tsisy fiangonana, tsisy kristiana de firenena maty. Halleluja. Ka amin'izay zany dia ny firenena nefa amin'izao avadiky ny devoly zay zavatra zay. Avadiky ny devoly de lasa misaraka ny fiangonana sy ny le raha fanjakana zany. De izy amin'izay no mizere ny fanjakana. De amin'izay fotoana zay rehefa izy miditra amin'ireo filoham-pirenena, reo gouvernemanta, reo rehetrarehetra mpitana ny firenena reo, de miditra izy manana fahafana manjaka ao amin'ilay firenena. De miamaty le fiangonana amin'izay fotoana zay. Satria tsy hita intsony ny herin'Andriamanitra, satria tsy hisy intsony ny manjaka ao. Amen. De teto zany nahatsampy hoe mavesatra ny zavatra zany nanjoan'ny Israely teto hoe mavesatra aminay le asa. Fa mba mangataka zay aminao zany mba henao. Amen. Tahaka ny olona rehetra hoe manao fangatana amin'ny Rehoboama zanakin'i Solomona. Fa inona nataon'i Rehoboama hoe fa hoy kosa izy tamin'ny mandehana aloha ka afaka teloana de mankanesa aty amiko indray dia lasa ny olona.
nanome nangataka zany izy fotoana hoe hieritreritra aloha hoe inona ny tokony atao. Normal zany hoe raha misy zany olona hoe hiresaka aminao de mandinika aloha ianao. Amen. Satria nomena fanahy saina antsika handinika. Tia nandeha nitokana aloha nandinika zany, nandeha aloha Rehoboama zany nandinika fa izy anefa inona no nataony? Niantso zokiolona teo amin'ny Israely. Niantso zokiolona teo amin'ny Israely hoe inona no tokony atao satria hoy izy ny vahoaka manao fangatahana, ny ampihenana ny asa satria mavesatra. Halleluja. De hoy izy ny zokiolona namaly azy hoe raha mety ho mpanompo ny vahoaka ianao ka hanompo azy sy anao teny mora aminy de ho mpanomponao mandrakizay izy. Halleluja. Izany hoe raha ohatra ka manaiky zany satria manko ny vahoaka de raha ohatra ka mivadika amin'izao le vahoaka, manohitra anao le vahoaka, ny ten'Andriamanitra de ho an'ny firenena mihitsy, ho an'ny firenentsika ohatra satria ao anatin'izany tsika. Ary mifanandrify mihitsy hoe isy fifidianana amin'ny firenentsika. Ho vetivety raha nahita an'izay hoe isy fifidianana Madagasikara. Ka ny tompo zany te hiditra tsetra amin'ny firenentsika. Te hiditra tsetra amin'ny firenentsika. Ny filaminana ny ilain'i Jesosy satria izy ao anatin'ny filaminana fa tsy fikorontanana. Ka ny fangatahana nataon'ny Israely eto normal nangataka izy ireo mba ampihenana satria izy ireo prala mpiaraka ao pravavy prala ao amin'ny tompo. De tokony hoe jerena zany ny mavesatra amin'reto vahoaka reto. Inona ny tsy zakan'ny vahoaka? Inona ny tsy tian'ny vahoaka? Zany hoe raha antsika manjaka zany, ohatra hoe raisina mivantana eto filoham-pirenena mpanjaka dia tokony hijery ny hafa zany. Mijery hoe inona no mety amin'ny hafa. Inona ny azo atao amin'ny hafa ampilamina ny zavatra amin'ity firenena ity. Ohatra hoe mpitondra atsika. Ohatra resiko ohatra hoe raha hoe mpitondra zany ohatra fiangonana, mpitondra orinasa, mpitondra rehefa ianao zany lehibe ny zavatra anankiray de mila jerenao ny hafa. Fa tsy ny hevitranao ihany, tsy ny tenanao ihany. Fa amin'izay fotoana zay miala aminao ny olona rehefa tsy hainao no miaino ny hevitra avy amin'ny hafa. Satria mifanampy io. Ny tsy fantatrao mety ho fantatry ny hafa. Zay le fiasan'ny fanahy hoe ny tanana mila ny tongotra, ny maso mila ny lela. Zany hoe tsy afaka misaraka zany reo. De tahaka an'izay koa zany tsika amiara-panahy le teneniko teo. Tahaka an'izay koa ny firenena, tahaka an'izay koa eo amin'ny toerana anankiray zay misy ianao ka hoe mpitondra ianao na mpitarika ianao. Tsy maintsy hoe jerenao zay zavatra zay zany. De raha hitanao hoe mety de arafitra de atao. Hafa koa ka raha ohatra ka hoe tsy eken'Andriamanitra hoe zao ny Andriamanitra mihitsy zany hoe miteny hoe tsy mety fa zao atao, zay indray hafa. Fa raha ohatra ka hoe amin'ny maha-olombelona zany fiainantsika maha-olombelona de mila zany miray saina, miray fo, mifanaraka tsara, enoinao ny ato miteny, enoinao ny ato. Amen. Dia alaminao le izy. Halleluja. Zay zany no ampandindranao amin'ny ampilamina ny zavatra anankiray amin'ny toerana misy anao. Dia nanome hevitra azy zany ireto zoky olona reto hoe zao ny ataovy. Hoe ekeo le tenin'ny reto Israely reto zany. Ekeo ny tenin'ny olona ny vahoaka de ampihenao ny asa. Satria mety nanao asa mafy zany izy ireo tamiandro Solomona. Satria hitantsika tamiandro Solomona fa nanao trano ho an'Andriamanitra Solomona. Be dia be ny asa tao. Be dia be nandeha izy ireo nitady hazo. Nandeha izy ireo nangana tranon'Andriamanitra zany tamin'izany fotoana zany. Asa be. Satria hitantsika raha mamakytsika na hatramin'ny refiny, largeur, longueur, ny halavany, ny sakany, rehetrarehetra zay tao amin'ny fiangonana de nany mezira omen'Andriamanitra zista. Izay rehetra ao anatin'ilay tranon'Andriamanitra zany de Andriamanitra mihitsy ny mikomando hoe zao no atao amin'ny tranon'Andriamanitra. De ny asa nanao zay zanak'Israely satria zanak'Israely dia nanaiky an'Andriamanitra. Amen.
ka zay mpitondra apetraka n'Andriamanitra eo dia manaiky izy ireo rehefa miteny. Kanefa kosa zany mahatsapy izy ireo reraka mafy ny asa dia mba ampihenana. Fa inona nataon'i Rehoboama zany? Rehefa nahazo resaka izy 15 nefa nolavin Rehoboama ny hevitra nomen'ireo zokiolona azy dia naka hevitra tamin'ny tovolahy izay indray nihira taminy sady efa nitoetra teo anatrehany izy. Le teo aloha zokiolona, eto amin'ny faharoa tovolahy. Eo zao dia efa misy mijery tsika, efa misy tsy fitoviana zany. Zokiolona zany efa mahalala ny zavatra rehetra tao amin'Israely. Satria tao amin'Israely tsy maintsy misy foana ny zokiolona, misy foana ny lehibe. Efa misy ny olona efa hoe efa tratrantitra ao mpanolotsaina. Tamin'ny andron'i Davida zany mpanolotsaina ny Davida. Dia hitantsika zany amin'ny firenena ankehitriny misy ny mpanolotsaina amin'ny firenena. Rehefa teo aloha ihany zany io hitantsika io, fa le Satana nampisaraka ny fiangonana amin'ny firenena, amin'le mpitondra ny firenena. Amin'izay fotoana zay rehefa misaraka ny fiangonana, lalana ho an'ny Satana miditra amin'le firenena. Fa tamin'ny andron'i Davida raha mamaky tsika dia misy mpanolotsaina tao, nisy komandina miaramila ao, komandina miaramila be dia be izay niaraka tamin'i Davida. Dia nitohy zany tamin'ny mpanjaka rehetra izay nitarika taty aoriana fandimby. Amen. Dia hitantsika ihany koa zany amin'ny firenena misy ny mpitandro ny filaminana, misy ny polisy, misy ny gendarmerie, misy ny miaramila. Ny teo ihany no miverina io. Tsisy zava-baovao ny ety ambony tany, fa ny teo ihany no teo. Fa kosa mivadika zany izy ankehitriny avadiky ny Satana. Amen. Satria mahafinaritra nge zany hoe firenena misy an'Andriamanitra zany. Firenena hoe Andriamanitra mihitsy no mitarika. Tena hitanao hoe mangetaeta anao zany zavatra zany. Tsy haiko nareo fa za tena hoe mangetaeta an'izany hoe misy mpaminany ao ho an'ny firenena. Dia le mpaminany amin'ny firenena manambara ny zavatra hisy hitranga, satria Andriamanitra tsy maintsy miampita any amin'ny mpanompony aloha. Dia ny mpanompony mampita ny hafatra ho an'ny firenena. Misy nefa hitantsika ato amin'ny Baiboly, ato amin'ny Testamenta ao, misy ny manaraka, misy ny efa teo ihany teo, misy ny tsy mihaino le mpaminan'Andriamanitra, dia misy tratrady maty. Raha vao tsy mihaino zany ka le tenin'Andriamanitra miteny hoe aza mandeha miady aloha nareo. Hitantsika tamin'izany tamin'ny andron'i Israely, tamin'ny andron'i Davida hoe aza miakatra nareo andeha hiady dia mijanona. Fa rehefa miteny Andriamanitra andehana dia dikan'izay izy zay aloha hampandresy ny Israely. Fa au contraire an'izay zany le firenena ankehitriny tsy mahalala an'Andriamanitra intsony. Mihaino ny Satana, manompo Andriamanitra tsy izy. Dia mikorosofana ny firenena. Indraindray zany tsika mieritreritra zany le olona le mpitondra hoe le fivoarana hitantsika ankehitriny le zavatra teknôlôjia. Dia hoy isika hoe reny tena hoe fivoarana. Fa tsy mivoatra mihitsy le firenena, fa vao maika miamaty le firenena. Satria teknôlôjian'ny Satana reo. Dia vao maika manapotika ny fiainan'olombelona no ataon'ny Satana. Aty azony zao rehetra zao satria izy no mikomandy an'ireo filoham-pirenena reo. Hitantsika zao ohatra hoe ny Baiboly atao anatina telefona. Ny Baiboly atao anaty telefona io dia fandrika lehibe. Satria ianao mamaky Baiboly amin'ny telefona anao, misokatra ianao mamaky Baiboly, misy olona mandefa mesazy. Mamaky Baiboly misy olona miantso. Dia tapaka tsy mikosantre. Andriamanitra rehefa ohatra zay zany dia miala izy amin'ny fanatrehana. Miala le fanahy masina. Satria mila calme ianao, mila mifantoka ianao. Fa ohatra ianao anatin'ny mamaky Baiboly misy miantso dia allô, tapaka indray le famakianao Baiboly, tapaka indray le vavaka ataonao. Na ohatra fotsiny zao raisantsika ohatra raisiko eto fa amin'izao moa zany antsika ny ampiasain'ny tompo hoe amin'ny groupe ohatra. Mivavaka antsika misy mandefa mesazy, amin'ny groupe tsika mivavaka misy mandefa mesazy. Eo anao tsy concentré, ina mesazy nefany mandeha aloha anao miala amin'le groupe mamaly mesazy.
Zany hoe be dia be zany le fandrika ataon'ny Satana amin'izao. Arakaraka hoe mandroso ny baiboly efa atao anatina telefaonina, fa arakaraka ny androsoany io efa le teknôlôjia idiran'ny antikristy. Rehefa njaka eo amin'izay izy dia ampiasa ny rehetrarehetra ataony artificiel, robot no hiasa no rehefa eo iorina eo ny robot mihitsy no anao ny asa rehetra. Dia faly ny olona ambony tany. Mba maivana ny asa amin'izay. Satria miamaivana le asa tsy be asa fa le robot no manatateraka ny rehetrarehetra. Teknôlôjia mihoapapana ny zavatra isy. Na hatramin'ny televizion io, hatramin'ny ordinateur io hiteny. Izay nahatonga hoe isy ny pisy. Satria efa te hitovy amin'izay mihitsy ny olombelona. Hoe hitovy amin'ny robot, hitovy amin'ny ordinateur, tonga dia mikapture, tonga dia malala ny zavatra rehetra, tonga dia misokatra. Izany hoe te hitovy amin'Andriamanitra. Zay zavatra zay arakaraka ijeren'olona hoe mivoatra no voamaika simba antsika olombelona. Voamaika zay mampikosofana antsika olombelona. Fa io tetikadin'ny Satana. Fa tsy fivoarana zany. Tsy fivoarana zany. Jerentsika fotsiny ohatra hoe lehilahy miova vehivavy. Dia ho izy tsika hoe faly Andriamanitra amin'izany ve? Tsy faly Andriamanitra amin'izany. Satria izy nahary anao vehivavy dia vehivavy. Nahary anao lehilahy izy dia lehilahy. Nefa tsika olombelona hoe tsy mety ny arianao anahy lehilahy fa andeha zaho amboaro vehivavy. Dia ho itsika hoe mivoatra amin'izay fotoana, tsy mivoatra mihitsy. Fa voamaika miapotika ny fiainantsika amin'ireo zavatra reo. Zay mahatonga Jesosy ny teny hoe mila miverina antsika le fiainana teo aloha. Mila naturel simple. Amen. Fa raha vao miazakazaka amin'ireo tsika tafalatsaka, ary azon'ny Satana mora fotsiny. Ohatra fotsiny hoe tetovy amin'ny vazaha. Ohatra raisiko ohatra zao hoe ny volontsika zao natao naturel, volontsika frisé, dia avy eo tsika teo alama volo, lasa amboarina indray le volo. Teo frisé nefa efa frisé ny volo, ny malama volo teo frisé volo. Dia maro zany zavatra ataon'ny Satana. Ny mainty teo fotsy. Dia asiany produit amin'izay koa, dia mampiasa an'iny koa ny olombelona hoe mba ho fotsy. Halleluja. Dia zay nefa avery atsika. Satria Andriamanitra rehefa nanao atsika hoe namboarina zao damasy Eva, na fotsy na mainty tsy fantako, dia iny ny couleur namboarin'Andriamanitra. Nahita atsika hoe damasy Eva nandeha namonjy coiffure, damasy Eva nanao zao. Fa iny fiainana namboarin'Andriamanitra iny hatramin'ny fahafatesana. Amen. Fa le fivoarana ankehitriny zany manimba zavatra be dia be hatramin'ny zanakatsika. Hatramin'ny zanakatsika simba. Iza isan'izany hoe amboarina ny fitoerana, azafady fomba fiteny, fitoerana ambany, ny ety ambony ny tratra amboarina. Misy efa misy an'izany, avy aiza reny? Satana mamorona an'ireny. Mba hahatonga atsika zany, hahatonga atsika tsy hanome voninahitra an'Andriamanitra intsony. Hahatonga an'Andriamanitra ho tezitra amin'ny zanak'olombelona. Zay mahatonga an'ireny. Dia tezitra Andriamanitra dia tonga le fahatezerana. Voamaika ny mampiroborobo ny zavatra rehetra hitantsika io matezitra an'Andriamanitra. Amen. Kaza mieritreritra zany tsika hoe mivoatra makaiza. Mivoatra makany amin'ny fahaverezana. Halleluja. Iverina amin'ny tenin'Andriamanitra teo zany hoe dia nolaviny Rehoboama zany ny hevitra avy amin'ny zokiolona, fa nandeha izy naka hevitra avy amin'ny tovolahy zay zaza, zany mino fa mbola tanora koa Rehoboama io. Niaraka taminy izy, niaraka nihira taminy, dikan'izay tovolahy mitovy aminy. Mila ianao manakaiky ny hoe zokiolona lehibe, zany hoe lehibe ara-panahy noho ianao. Amen. Dia iny akakaizinao satria efa malala zavatra be dia be. Amen. Dia Rehoboama nefa tsy zay, fa nilaviny ny hevitra nomeny reto zokiolona reto. Satria izy te hanjakazaka
Raha vao zay zany no anatin'ny saitsika te hanjakazaka amin'ny toerana misy atsika, tsy voatery ho filoham-pirenena ihany tenenina eto fa na isika any amin'ny tokantranontsika, raha vao manjakazaka atsika de fa tsy ao Jesosy zay. Amen. Te hanjakazaka ianao lehilahy, te hanjakazaka ianao vehivavy ao amin'ny tokantrano misy anao de mila mibebaka ianao amin'izany. Halleluja. Dia hitantsika amin'izay eto fa no inona ny hevitra nomen'ilay tovolahy. Izany tovolahy zazalahy zany mbola maro ny zavatra tsy fantany. Friariana no manjaka ao. Friariana mirearea foana. Satria inona ny teny teto? Ny teny zareo tovolahy indray nira taminy nanao tamin'ny hoe izao no lazao mivahoaka izay niteny taminao hoe raha ianao nampitondra zioka mavesatra anay, fa ity kosa mby aminao ka mba hamavanao aminay izany. Izao no lazao aminy, ny akikeliko dia lehibe noho ny valahan raiko. Zany ny hevitra avy amin'ny tovolahy zany. Zany hoe lehibe izy na ny akikeliny. Manambara zany fanjakazakana. Manambara zany fa izy ny lehibe mihoatra ny rainina teo ary. Ka ina ny teny manaraka ny teny izy hoe koa raha nampitondra zioga mavesatra anareo ndraiko, izaho kosa dia maika anampy ny zioga hoentinareo, kotopiana na maizany raiko anareo, fa maingo fikapohana kosa no amaizako anareo. Zany hoe tsy atezitra an'Andriamanitra. Vao maika zany ampitombony le asa izay ampanaovin'ny zanak'Israely. Zanak'Israely nafan'Andriamanitra avy tany amin'ny Egypta tamin'ny fanandevozana. Mbola tonga eo aminao ihany koa mbola ho andevozanao. Andriamanitra tsy mampitondra zavatra mavesatra atsika. Ny teny ary Jesosy hoe ento ty amiko ny enta mavesatra anareo rehetra. Halleluja. Mampitondra zavatra zakatsika Jesosy. Ka tsika nefa tsika olombelona te hihoatra an'Andriamanitra. Mbola te hampitondra zavatra mavesatra ho an'ny hafa. Tsy mety zay zavatra zay. Ninona zany plasy misy anao, na iza naiza plasy misy anao. Amen. Jereo ny hafa. Aza ty tena. Aza manjakazaka. Amen. Na ao mitokantranonao ary, na amin'ireo zanakinao reo, aza miteny hoe zanaky naterako ty zay de tiako anaovana azy. Tsy eken'Andriamanitra zany. Zanako ty, de rehefa zay tiako na ho kapoko na ataoko inona na ho andevoziko, tsy eken'Andriamanitra zany ry havana. Halleluja. Andriamanitra ao anatin'ny filaminana. Andriamanitra ao anatin'ny olona manetry tena. Andriamanitra ao anatin'ny olona mahay mijery ny hafa. Halleluja. Na ny vadinao ary tsy hainao mitondra azy ohatra. Ny zanakao tsy mahay mitondra azy. Ahoana no aizanao hitondra ny hafa, hitondra firenena ohatra. Ahoana no aizanao hitondra fiangonana. Any amin'ny tenin'Andriamanitra, any amin'ny Titosy Timoty milaza hoe raha zazara panahy aloha izy, raha mbola tanora fanahy izy, de aza vela hitondra aloha. Amen. Fa mieboebo foana. Mila zany ianao mandalo zavatra maro eo amin'ny fiainanao, vao zay ianao afaka hitondra olona. Eto Rehoboama vao nandray ny fanjakana de fa nandà zokiolona. De fa nandà an'ilay zokiolona. Halleluja. Dikan'izay zany izy mandà an'Andriamanitra. Ny hevitra no entiny. Tsy mahalala an'Andriamanitra zany izy. Na Solomona teo hitantsika Solomona de nanaiky an Jesosy izy an'Andriamanitra izy voalohany. Fa rehefa tonga le faharena tonga teo aminy, ny omen'Andriamanitra voninahitra. Zay nataon'Andriamanitra hoe zay manome voninahitra azy omeko voninahitra, fa zay manala baraka azy de alainy baraka ihany koa. Ka tena hoe faly Andriamanitra satria nanao trano azy Solomona. Kanefa kosa ina zavatra nitranga. Nanomboka
niala tsikelikely ny fony Solomona tamin'Andriamanitra noho ny vehivavy maro efa fantatsika zany, vehivavy maro nanodidina azy, vehivavy maro nitondra azy, neo vehivavy reo niditra tsikelikely. Zany fidiran'ny Satana zany. Niditra tsikelikely mody hoe andeha hijery ny fahendren'ny Solomona, andeha hitondra fanatitra ho an'ny Solomona, andeha hanao an'izao. Fa andeha hitsikilo, andeha hitsikilo. Mila fitandremana ny lalantsika manaraka an Jesosy. Fa na amin'ny zavatra kelikely ary dia andavoany atsika, raha tsy miambina atsika. Solomona zay fatra nalaza, firenenaiza tsy naika ny Solomona. Zany hoe nasandratr'Andriamanitra zany Solomona. Noho ny amin'ny Davida rainy. Nafaly an'Andriamanitra Davida. Davida nanana fanetretena. Nanana fanetretena Davida. Fa Solomona nivadika amin'Andriamanitra taty aoriana. De nefa Andriamanitra nanao fanekena tamin'ny Davida ny teny hoe tsy ho diso zanakalahy ianao mifanjakanao. Zay zavatra zay, zay tenen'Andriamanitra tsy miova. Io tenen'Andriamanitra rehefa nitenenao izy, ianao mpanompoko dia mpanompony ianao. Raha namangy ianao ny fanahy masina ny tompo ny tenenao, ianao ampiasaiko ianao, dia ho ampiasainy ianao tanteraka zany. Fa miankina aminao no hatanteraka an'izay. Io tanteran'Andriamanitra satria ny teniny tsy maintsy zay nalohaka ny vavany dia tsy maintsy tanteraka satria tsy Andriamanitra izy raha tsy tanteraka. Halleluja. Natsoiny ho mpaminany ianao dia ho tanteraka zany mampaminany ianao zany. Fa kosa ao anatin'izay tonga ny teny tompo hoe ianao mpanompoko, ianao mpaminaniko, ianao evangelistako, ianao levitako, ianao mpisoronako. Amin'izay fotoana izay nefa ahatonga an'izay dia tsy maintsy mila ezaka ianao ahatonga anao amin'izay tanjona zay. Amen. Tonga tokoa mpanjaka teo ny zanakin'i Solomona, nefa arakaraka ny famindranao no ampaharitranao amin'ilay asa iantsony tompo anao. Arakaraka ny famindranao no ahatavelanao tena hoe mihazo an'Andriamanitra hatramin'ny farany ve ianao. Sa amin'ny voalohany ianao miaraka amin'ny Jesosy, aoriana amin'izay ianao verin-dalana. Ny akamaroan'ny mpanjaka rehetra teo, ngamba mpanjaka vitsivitsy ny tena niazona an'Andriamanitra hatramin'ny farany. Tena hoe nijoro. Fa ny akamaroan'ny mpanjaka rehetra nifandimby teo dia tsisy nahatazona hoe niazona naharitra tamin'Andriamanitra. Fa nanohitra an'Andriamanitra, sasany nanompo sampy, sasany nanomboka nivadika amin'Andriamanitra, sasany nanao zavatra tsy manaraka ny tenin'ny mpaminany intsony. Dia tsisy an'Andriamanitra intsony ny atao. Satria raha vao tsy miaino ny mpanompony ianao, mpaminany ianao, dia inona ary ny azon'ny tompo atao? Inona ny azon'ny tompo atao? Tsisy azony atao. Fatria izy miteny amin'ny alalan'ny mpanompony. Amen. Ka eto zany Rehoboama dia zaza mbola tovolahy, nandray mahapilasy mampanjaka azy. Andriamanitra efa niteny hoe tsy ho diso zaza mihitsy ianao zanaka eo amin'ny mpanjaka amin'ny Israely. Dia tanteran'Andriamanitra zany. Fa ianao nefa rehefa ho tonga zay zavatra zay, ianao nefa jeren'Andriamanitra hoe ahoana zany ianao rehefa tonga amin'izay toerana zay. Iazona an'Andriamanitra ve ianao? Anaraka ny lalany rainao ve ianao? Zay zany tadiaviny Jesosy, anaraka ny lalany Davida ve reto zanakany reto? Fa tsisy nanaraka ny lalany Davida ireo. Halleluja. Davida nanam-pahendrena sady nanetry tena. Dia tohizako zany 12 ary Jeroboama sy ny vahoaka rehetra nakany Andreoboama tamin'ny andro fahatelo araka raha nolazain'ny mpanjaka hoe mankanesa ty amiko indray amin'ny andro fahatelo. Ary ny mpanjaka nanao teny mafy tamin'ny olona fa nanda ny saina nomendreo zokiolona azy izy. Ka niteny taminy araka ny hevitra nomendreo tovolahy hoe ny raiko dia nampitondra zioga mavesatra anareo, fa izao kosa maika hanampy ny zioga ho entinareo, kotopiany namaizany raiko anareo, fa maingoka fikapohana kosa no amaizako anareo.
tsy ho zakan'olona zany. Amen. 20 koa dia tsy niaino ny olona ny mpanjaka fa avy tamin'i Jehova izany zavatra izany atateraka ny teniny izay nampilazaina ny Silonita tamin'i Jeroboama zanaky Nebata. Dia tsy niaino ny olona ny teny nitenenin'ny Rehoboama zany. Dia izay zavatra zany zavatra efa nolazain'Andriamanitra ho izy hoe tenin'i Jehova tamin'ny nampilazaina Silonita tamin'i Jeroboama zanaky Nebata. Zany hoe efa nisy zany teny tany aloha niteneniny momba n'ity zanaky Solomona ty. Halleluja. Satria izy nanjakazaka zany izy amin'ny maha-plasy mampanjaka azy. Karaha antsika zany misy toerana hitondran'i Jesosy atsika, na inona io, na amin'ny ara-panahy io na amin'ny ara-nofo, dia zao hoe ialao le fanjakazakana. Amen. Manjakazaka ianao ty teny ianao, tsisy fandrosoana mihitsy ao. Satria Jesosy tsy afaka hitoetra ao anatin'izay. Fa nampitoetra ireo mpanjaka teo aloha, manahaka andry Davida, manahaka an'iza koa le mpanjaka teo aloha. I Saoly zao dia efa niala koa izy amin'Andriamanitra. Voalohany izy dia nompon'Andriamanitra efa tonga ny teny hoe zao ny atao, zao tsy nanaraka. Raha vao tsy manaraka atsika dia efa miala zay Andriamanitra. Fa Davida niaino an'Andriamanitra. Amen. Dia rehefa ianao zany tsy miaino, tsy manaiky, dia ovan'Andriamanitra ho lafa ny plasinao. Satria be dia be ny zanany, maro ny zanany. Mety mpanjaka eo ihany ianao, mety mpitondra eo ihany ianao, fa efa misy olona soloan'Andriamanitra ho plasinao. Raha ohatra ka tsy miaino azy ianao zay rehetra lazainy, miteny ianao izy hoe ataovy zao, ialao zao, aza manao zao, nefa mbola ataonao ihany iny, dia amin'izay fotoan'izay izy efa mitady olona ahafahany mipetraka ao anatiny. Zany hoe Andriamanitra mitady olona azony antoka, mitady olona hoe jereny ny fony hoe azoko ve fony ty zanako ty. Abrahama raha natsoina dia hoe Andriamanitra naniaraka amin'ny teny dia nizaha toetra azy. Zahaiko toetra Abrahama, mo ty ahy hatramin'ny farany izy. Zahaiko toetra Noa, mo ty ahy hatramin'ny farany izy. Tsy maintsy misy fizahan-toetra atsika ao. Jeren'i Jesosy isaky ny etapy. Arakaraka ny fitomboanao ra-panahy dia misy fizahan-toetra ao. Mbola hitoetra amiko ihany ve ty zanako ty? Zao aloha dia mahatsapa an'izany. Mbola hitoetra amiko ihany ve izy? Na tonga ny fitahiana be, ohatra mitosaka ny fitahian'Andriamanitra avy amin'Andriamanitra, dia mbola hiazona foana ve ty zanako ty? Dia tsy maintsy misy fizahan-toetra ao. Halleluja. Karaha ianao zany tsy mahazaka an'ilay fizahan-toetra, manjakazaka ianao, dia miala ny tompo, mitady olona hafa azon'ny fon'ny olona ho afahany ampiasaina. Amen. Ary no ny hitan'ny Israely rehetra fa tsy niaino aza ny mpanjaka, dia namaly ny mpanjaka ny vahoaka nanao hoe inona moa no anjanany amin'ny Davida? Tsy manana lova avy amin'ny zanaky Jese izahay. Samia mody any andainy avy ny Israely. Ankehitriny tandremo ny taranaka ry Davida ao. Dia samy nody ho any andainy avy ny Israely, fa ny zanak'Israely izay nonona tany an-tanànan'i Joda ihany no nanjaka Rehoboama. Eo nanomboka ny fisarahany Israely. Omalitsika dia nijery an'izay hoe ny firenen'i Efraima, ny zanak'i Josefa, avy amin'ny Israely ihany io. Nefa nivadika amin'ny Israely, niala izy dia hanafika ny firenen'i Jerusalema, firenen'i Israely. Nefa ray ihany zareo, Efraima sy Manase. Manase ilay zanak'i Josefa anankiray. Zany hoe avy amin'ny taranaka Efraima zany ireo firenena nafika an'ilay
mpanjaka Aza zay nanjaka tamin'ny zanak'Israely. De eto zany hitantsika amin'izay tonga ny fisarahana, nisaraka roa amin'izay ny Israely. Zay io izy tsisy anjaranay azonay avy amin'ny Davida. Hainao hanjakazaka aminay, hainao hanome enta mavesatra anay, hanandevo anay, manomboka zao zay tsy andrainao mpanjaka. De nisaraka hitantsika eto lasa zany izy ireo nandeha any andainy avy, dia ny avy amin'ny tanànan'ny Joda ihany no nanjakan'i Rehoboama. Io ihany zany nanjakan'io mpanjaka io. Ary dia naniraka any Adorama, komandin'ny mpanao fanompoana Rehoboama mpanjaka, nefa ny Israely rehetra nitora-bato azy ka maty izy. De nezaka zany Rehoboama mbola hoe anjaka ihany, de naniraka any Adorama ty, mpanao fanompoana, nitorahany Israely reo vato de maty. Halleluja. Tezitra zany ny reto zanak'Israely satria tsy niaino an'ireto vahoaka zany ny zanak'i Solomona Rehoboama. Na tezitra n'izy ireo zany zavatra zay, dia nisaraka amin'izay izy ireo hoe ny amin'ny taranak'i Davida ihany no hanompo anao zany, de ny avy amin'ny Joda, fa zahay aleo zay aka ny plasinay aty ihany koa. De nisy amin'izay zany no nampanjaka any Jeroboama koa. Jeroboama amin'izay koa nanjaka ihany koa, araka ny 2 milaza. Ka dia nihodina tamin'ny taranak'i Davida ny Israely mandraka androany. Mandraka androany zany, mandraka amin'izao itenenantsika zao zany, nihodina amin'izay zany ny taranak'i Davida, nanomboka amin'izay zany fisarasana teo amin'ny Israely. Tsy toy ny teo aloha tsony. Israely tsika hitantsika ankehitriny io tsy toy ny taloha tsony. De le Joda, le firenen'ny Joda zany avy amin'ny taranakin'ny Davida. Ary efa reny Israely rehetra fa efa tafaverina indray Jeroboama, dia naniraka nakazy ao amin'ny fivoriana izy ka nampanjaka azy tamin'ny Israely rehetra, dia tsy nisy nanaraka ny taranaka Davida afa-tsy ny firenen'ny Joda ihany. Halleluja. Ao amin'izao misy ny firenena pays Joda angamba, tsy tadidiko anaran'le pays au pays arabo izy misy an'izay. Io le taranaka avy amin'ny Davida. Zany hoe iray ihany reo, fa nisarasaraka rehefa teoriana. Nanomboka sarasaraka ny Israely. De ohatra zao firenen'ny Efraima, firenen'ny Joda, de ny sasany zany nampanjakany Jeroboama, de ny sasany nampanjakany Rehoboama. Ny ray Rehoboama, ray Jeroboama. De ny avy amin'ny taranak'i Davida nampanjakany Rehoboama satria zafiny io. Dia ny an'i Jeroboama ndray any Jerusalema. Ary efa reny rehetra dia efa tafaverina indray Jeroboama, dia nanaraka nakazy ho amin'ny fivoriana izy ka nampanjaka azy tamin'ny Israely rehetra, dia tsy nisy nanaraka ny taranak'i Davida fa tsy ny firenen'ny Joda ihany. De izany ihany koa no manjaka ankehitriny. Tonga ohatra zao fifidianana, tonga ohatra zao zay manohana ny anina, zay manohana an'izao, zay amin'izao, zay manohana ny anina. Halleluja. Tonga le fisarasarana, fitsitokotokona. Amen. Nefa iray ihany le firenena. Horitina makaiza zany le firenena. Izara firy firenena anankiray ihany. Itsika zany te hanjakazaka, samy te hitondra. De horitina anankiray, le mpitondra anankiray, zay tena mahavita azy eo amin'ny firenena. Lasa koa anankiray, zay tena mahavita azy. De mizarazara amin'izay ny vahoaka. Ny sasany any anina tokony anina, sasany tokony anina, sasany tokony anina. Amen. Nefa iray ihany. Nefa vahoaka iray ihany. Nefa ohatra hoe samy malagasy iray ihany. Nefa eto samy Israely iray ihany. Halleluja. Na izany ary hitantsika amin'ny fiangonana ankehitriny. Fiangonana iray ireo, avy amin'ny Israely ny fiangonana. Iray, tsisy fiangonana zarazara zany.
taty aoriana ina zavatra nitranga nanomboka amin'izay nizarazara ny fiangonana. Jerentsika ny fiangonana amin'izao nefa tsy hitanao intsony hoe iza no iarahinao sy enoinao, mizarazara be dia be. Tena hoe vaninandro farantsika zao. Aleona mitokana amin'ny tranonao mivavaka anao rery. Halleluja. Tsy hitanao intsony ny tsahanao. Samy manana milaza no marina daholo. Halleluja. Fa ny tanjona dia samy ho any an-danitra kanefa kosa tsy ny anarana haintsika no vovonjetsika. Zahay zao hoe, zahay zao hoe, lasa misarasaraka zany tsy iray intsony. Misy ny finoana Islam, misy ny finoana ohatra hoe témoin Jéhovah, misy ny finoana katolika, misy ny finoana protestant, misy tsy hitanao intsony izy pentecôtiste, misy ny finoana iza zany izy ataontsika bangitongana iray zany hoe miantso an'iza zany reo fiangonanareo, mivavaka amin'iza. Nefa samy teny hoe Andriamanitra iray ihany. Io le andro farany hitambatra ho iray. Atambatra indray ny fiangonana. Ka izay rehetra miteny hoe Andriamanitra ne iray ihany. Andriamanitra ne fitiavana. Dia hiaraka hitambatra ao na ny ombiasa ao, na ny mpanao piskidy ao zany, na ny mpamon'olona, mpangalatra, tsy ratsy akory Jesosy mila an'ireny. Fa le tsy hiova mihitsy zany. Zany hoe samy manao laviny ihany izy sady makany am-piangonana. Reny le fiangonana hitambatra amin'ny andro farany. Tsy Andriamanitra iray zany. Ny Andriamanitra ivavahantsika raha ohatra zany. Io no omaniny Satana amin'izao vaninandro farany zao hoe fiangonana atambatra iray. Ka izay fiangonana tsy miray dia ho foanana. Halleluja. Manomboka zao ny finoanao aorenao amin'i Jesosy. Fa aza miorina mianaram-piangonana. Aza miorina mianarana etsy zero fa miorina amin'i Jesosy. Ny anazy zany dia izay faherezako hoe amin'i Jesosy ihany miorina. Halleluja. Dia hitantsika zany fa nisaraka izy ireo ary noho ny 120 ary noho ny tonga tany Jerosalema Rehoboama dia novoriny ny taranaka Joda rehetra mba amin'ny firenen'ny Benjamina dia miaramila 7 alina amby iray hetsy voafantina hiady amin'ny taranaka Israely ampody ny fanjakana indray ho an'i Rehoboama zanaky Solomona. Eto zany dia hoe atambatra iray le Israely zany dia niezaka Rehoboama zany hoe andaontsika hiady. Ny fitambarana tsy amiady. Tsy amin'ny resaka ady mihitsy no mpitambatra. Halleluja. Fa ao anatin'ny firesahana fanekenao mihaino ny hafa. Filaminana, fandaminana. Izay no ampilamina. Izay no ampiray. Amen. Lasa mifanenjika zany amin'izao ny fiangonana. Mifanenjika. Nefa samy ho any an-danitra. Jesosy ihany no lalana andehanantsika makany an-danitra. Nahoana hatramin'ny firenena amin'izay mpitondra firenena hatramin'ireo tsy mahalala an' Jesosy amin'izay zany lasa miteny ratsy ny Andriamanitra antsika. Lasa miteny ratsy ny Andriamanitra antsika. Satria hitany na ny fisarasarana amin'ny fiangonantsika, hitany na ny adiady, fifanesona, fankalana, fanenjehana, hitany izy ireo. Dia ahoana zany ny haresy lahatra an'izy ireo anaraka ny Andriamanitra antsika? Ahoana ny haresy lahatra an'izy ireo? Tsy ho resy lahatra mihitsy izy ireo. Satria hitany fiainany ihany ny fiainantsika. Izy ireo no misarasaraka ohatra. Izy ireo hitantsika izay tenentsika teo hoe filoham-pirenena irotsaka ohatra ho fidina. Samy mitondra ny atokony. Zahay ny ianona zao fa ianona tsy mahavita azy.
zay fiainana zay hita amin'ny fiangonana dia ahoana zany aresy lahatra an'izy ireny. Tsy ho resy lahatra mihitsy izy ireo. Amen. Misy ny tsy manaiky ny fahamarinana, misy ny tsy manaiky tsy ahoana zany no ampiraitsika nefa fatatsika ny tenin'Andriamanitra hoe zay tsy manam-pahamasina tsy hitan'ny tompo, zay tsy madio am-po tsy hitan'Andriamanitra. Dikan'izay mila fahamarinana, fahamasinan'Andriamanitra ahafahantsika mandova ny lanitra. Nefa misy ny mandà, misy ny tsy mino, misy ny tsy manaiky. Halleluja. Tonga amin'izay fisarahana. Nefa raha ho any an-danitra atsika dia lalana andehanantsika ny fahamarinana, lalana andehanantsika dia Jesosy. Izy no ahafahantsika miditra ny lanitra. Izao izy ny lalana sy fahamarinana ary fiainana. Fa rehefa miala an'izay tsika dia tsy afaka andeha ho aiza na ho aiza. Fa na soa Satana na soa Jesosy. Na ianao misafidy ny Jesosy na ianao misafidy ny Satana. Dia tsarovy anefa fa Jesosy ao amin'ny fahamarinana izy. Dia fantaro indray zany fiangonana misy anao amin'izao fotoana izao. Fantaro fiangonana misy anao andehananao. Tsy resaka hoe mampiala anao, fa fantaro hoe mandeha amin'ny fahamarinana ve fiangonana io. So dia ilay fiangonana miomana amin'ny vanandro farany hitambatra amin'ny Antikristy. Amen. Satria ireny no piasan'ny Satana omaniny hanandratra azy amin'ny andro farany, hanandratra ny Antikristy, ny mpamosavy, ny mpanao kolikoly, ny franc-maçonnerie, ny occultisme, reny rehetrarehetra reny makany am-piangonana reny, makany am-piangonana fa fiangonan'ny Satana. Dia mahazo le plasy aloha izy, mena voninahitra, reny rehefa miomana ho any Antikristy amin'ny farany. Halleluja. Fa ny fiangonan'Andriamanitra ry havana dia fiangonana mandeha amin'ny fahamarinana, fiangonana tsy miaroaro amin'ny ratsy. Satria Andriamanitra tsy tia ratsy, Andriamanitra tsy mitia fahotana. Zay no lalanao hoe fiangonana marina. Halleluja. Izy ianao mandeha amin'ny fiangonana nefa jereo io fiangonana io ohatra. Dinio mana fahazavan-tsaina ianao. Manana fahalalana ianao no menjezo anao, mana fanahy masina. Nahoana no tsy ho fantatrao? Satria izy ianao hoe 7 taona 8 taona tanty fiangonana ty dia tsy afaka miala. Tsia. Ianao tsy andevo zany, ianao tsy andevo amin'ny zavatra anankiray. Ny zavatra rehetra ho izy Paoly azo atao fa tsy ny zavatra rehetra no mahasoa. Ary tsy andevoziny zavatra zany ianao. Halleluja. Hitanao ny zava-misy ao amin'ny fiangonana, hitanao ny zavatra misy ao, dia raha tonga Jesosy dia le fanan'ilay olona ao no ao anatinao. Dia tsy hita azy ianao. Le fanan'ilay olona mitarika ao raha ohatra ka tsy mandeha fahamarinana izy miampita aminao. Tsy mitoro ny fahamarinana, fahamasina izy dia miampita aminao, dia efa any Satana le fiangonana. Halleluja. Efa nazy ary misy garde corps mihitsy miambina. Dia reny mpivarotena reny mameno azy. Fa zany ho any an-danitra zany, ny varotena ianao dia raha ohatra ka ianao varotena dia hiova. Dia izay le hoe fiovana. Raha misy eo amin'ny Kristy dia olo-baovao izy. Izay le miomana ianao andeha hiaona amin'ny Jesosy ianao. Fa tsy hoe mpivarotena ianao dia mpivarotena hatramin'ny farany. Zany fiangonana zany tsy izy. Tsy izany fiangonana zany. Tsy mety miala amin'ny fosafosa fa fosafosa foana dia fantaro hoe fiangonana iza zany fanahy manahoana zany eo anatin'ny fiangonana io. Halleluja. Ohatra na torianao ary le fahamasinanao. Torianao hoe tsy mahazo manao pataloha, tsy mahazo manao collant, tsy mahazo manao zao, nefa le olona mbola anatin'izay zavatra izay.
tsy mety miova, tsy mety mandray. Efa misy mila mandiny teny ianao zany satria le fanahy avy any amin'ny anankiray miampita aminao satria ho salan'ny microbe. Amen. Itsika hitaonan'ny olona, hitaonan'ny firenentsika, ireo olona tsy mahalala ny Jesosy ao amin'ny Jesosy, tsika mila marina aloha. Satria tsika hitaonan'ny mpanao kolikoly hiala amin'ny fanaovana kolikoly. Tsika hitaonan'ny olona mpandainga hiala amin'ny lainga. Tsika hitaonan'ny olona mpangalatra hiala amin'ny halatra. Dia ianao zany mila miala amin'izay tanteraka ihany koa ahafahanao hitaonan'ny hafa. Amin'izay fotoan'izay resy lahatra automatika ny olona atao aminao satria hitany ianao fa vavolombelona. Anatokantranomaso ianao nefa hitaonao olona hiala amin'ny tokantranomaso. Tsy possible mihitsy zany. Olona afaka no afaka hamaha ny voafatotra. Amen. Halleluja. No tonga tany Jesosy Jeroboama dia novoriany tananaky efa nivakitsika teo 220 kanjo tonga ny tamin'ny Semaia lehilahin'Andriamanitra kosa ny tenin'Andriamanitra na hoe mitenena amin'ny Jeroboama zanaky Solomona mpanjakan'ny Joda sy amin'ny taranaky Joda sy Benjamina rehetra ary amin'ny vahoaka sisa hoe izao no lazain'ny Tompo aza mandeha hiady amin'ny zanak'Israely rahalahinareo fa samy mody any an-tranony avy ianareo fa avy amiko izao zavatra izao mba samy andiny tena avy amin'Andriamanitra mihitsy satria Andriamanitra tsy tia zany hoe fanjakazakana zany freariana satria izy tia hanababon'ny Israely Rehoboama tia hampanjakazaka ny tenany izy zany dia nandevo andreto Israely tsy eken'Andriamanitra zany ka any nasain'Andriamanitra navelan'Andriamanitra hanohitra azy mihitsy ny vahoaka. Dia izy tonga tamin'ny Semaia ny tenin'Andriamanitra teto hoe teneno izy Rehoboama tsy handeha hiady fa rahalahinao reo. Amen. Tsy hiady mihitsy no antony nisehoan'ireo zavatra reo. Tsy resaka handeha hiady. Ny zavatra rehetra miseho amin'ny fiangonana ohatra, zavatra rehetra miseho amintsika ohatra, tsy hoe hiadiana fa dikan'izay andinianao tena hoe tsy nety ny nataoko mba ho tonga saina ianao. Zay ny antony na tonga an'Andriamanitra namela an'ireto vahoaka reto hanohitra azy. Kanefa le nofintsika indraindray zany rehefa misy olona ohatra hanohitra antsika zany dia miakatra antsika dia inona no ataontsika? Inona ny ataoko zany hamaliko azy? Le hamaly. Zay zavatra zay tsy tiany Tompo satria tsika nataony angina fa izy ny hamaly ny adintsika. Halleluja. Surtout indrindra tsika samy kristiana. Samy kristiana reto. Samy Israely reto. Tsy ho eken'Andriamanitra mihitsy hoe hiady izy ireo samy izy ireo. Izay ihany koa ny ankehitriny mifanenjika, mifamono. Misy fiangonana tena hoe tsy haiko fiangonana izy le vetivety ny famono ny olona andeha hamono an'ilay pasteur reny rehetrarehetra reny Jesosy amelany tena hoe avelan'i Jesosy hitranga zany. Indraindray tsika miteny foana hoe satana, indraindray tsy satana io, tsy satana fa Jesosy mihitsy mamela le izy hitranga tonga saina n'le mpitondra. Amen. Hoe manahoana satria mpitondra eto Rehoboama fa ny tanora tovolahy vao zany hoe zazara-panahy iny ny enoy ny ohatran'le zoky olona dikan'izay tsy fanajana efa tsy nanana fahendrena Rehoboama dia nataon'Andriamanitra tonga saina nefa mbola tsy tonga saina izy fa mbola andeha hiady. Ka niteny izy tamin'ny mpaminany satria nisy mpaminan'Andriamanitra tao dia Semaia niteny azy hoe aza mandeha miady amin'ny rahalahinao. Alleluia. Ny zavatra rehetra mitranga amin'ny fiainantsika dia andiniantsika tena. Andinian-tena. Alleluia.
Fomba manao ahoana zany eritreretintsika hoe fiangonana hatramin'izay nitsangana, tsy haiko hoe fiangonana ino misy fa tsy tadidiko. Nitsangana ito Madagasikara le mifamono de nikatona le fiangonana tena hoe le olona amin'ny sasany mitondra inona ndreo ny vakivaky iny le banche ny sisa tao am-piangonana. Na fomba manao ahoana zany fiangonana hatramin'izay nijoro. Mety amataonany un jour andro ray navelan'Andriamanitra hitranga zany. Mampandiny tena zany, misy antony ao. Tsy devoly mihitsy fa andiniha tena ny tsirairay. Hoe manao ahoana ny fiangonana tarinao. Miantefa mpitondra ny tenin'Andriamanitra eto. Na mpitondra ranofo, na mpitondra ara-panahy. Na za na ianao. Hoe manao ahoana antsika amin'ny olona tarintsika. Manao ahoana antsika amin'ny olona hentsika. Manjakazaka ve tsika. Indraindray tsika tsy te anarina. Indraindray tsika tsy te heno anatra. Zay le ratsy be zay. Ratsy zay zavatra zay. Zay mahatonga mahalavo maro be dia be ihany koa mpanompon'Andriamanitra satria efa zaho mpitondra mpitarika fa tsisy tsona afaka hitenena. Alleluia. Fa leo manetry tena foana. Averao na hitenenao na zaza madinika aza. Amen. Zay manetry tena ho izy no sandratr'Andriamanitra. Fandiniha tena zany no ilain'i Jesosy satria matoa ny tranga tao amin'ny fiangonana io ny zavatra iny dia ampibebaka ny kristiana rehetra. Tsy ny mpitondra ihany koa nefa. Fa na hatramin'ny nanao reny zavatra reny mila mibebaka. Tsy faly fotsiny na tsika nijery. Na tsika nanaraka reny tsy faly fotsiny. Noho ny amin'izao io fa zao. Io fa zao. Zao ma tsy de naraka fa kely fotsiny nga misy olona norana ny fa zao ndraindray tsy de fa mana fotoana hijery an'ireny intsony. Fa ny ataonao inona ny tokony ataonao? Mivavaka. Mivavaka ho an'iny fiangonana iny na kristiana reny. Na ianao nijery na le olona nanao an'ireny akta reny na mpitondra samontsaraina atsika. Tsy hoe afabela zany, tsisy afabela. Satria tsy hoe pastera ny nohony amin'ny pastera dia pastera iray ihany no tsaraina fa ianao tsy tsaraina. Vita ny fitsarana amin'ny pastera, mandalo ihany koa ny fitsarana anao. Halleluja. Ka samy ampandiny tena atsika. Na za na ianao. Tsy hoe za mitoretika tsy anatiny aho. Halleluja. Mandiniha tena aloha dia mijanona aloha eritrereto tsara hoe ahoana tsara za ty. Ahoana olona nitariko hatramin'izay amin'ilay fiangonana teo teneniko. No andesay anapotika fiangonana. Dia mandiny tena koa ny kristiana nanao ny zavatra hoe nahoana za kristiana andeha anevateva mpanompon'Andriamanitra sady amakivaky fitaovana fiangonana ao amin'ny tranon'Andriamanitra. Fahafambaraka an'iza? Atsika. Fahafambaraka an'iza? Ny anaran'Andriamanitra. Dia hoy tsika afabela amin'ireny tsisy afabela. Itsika izay nijery ihany koa resaka be nivoaka. Satria pastera inam-bola. Satria pastera zao. Tsy ampoizinao iny teny iny fa devoly efa manoratra ampangananao iny. Halleluja. Tsisy afabela tsika amin'ny fitsaran'Andriamanitra. Zay hoe tandremo ny lehilatsika. Tandremo. Raha vao ohatra ianao mifona malaky raha ohatra nanandriva ianao, raha ohatra ianao tao anatin'ireny, tsy haiko na tonga anaty hafateny an'izany. Fa tsy tadidiko tsy haiko anaran'ilay fiangonana iny. Tsy haiko pentekotista ve sa inona. Le ny famaly.
niady raha miavia mpanompon'Andriamanitra raha ianao nisan'ny teny ino ataonao mibebay ianao de samy mibebaka mivavaka mpanompon'Andriamanitra ihany koa mila vavaka itsika samitsika kristiana miamafy any fiainana zao miamafy misy niketraka am'izao fotoana zao de ho faly ve ianao anesy ve ianao misy nikivy am'izao fotoana zao mifampivavaka atsika amen la ohatra hoe zavatra hoe teneneto hoe olona ohatra hoe izy iny olona iny ohatra hoe anaty fitafiana tsy mendrika mitory ataonao zay tegna foana hoe samy hafa ny mitory mampalala marina hafa ny mitsara ny mitsara ohatra am'teny hoe ianao mampatalo ty ianao androany de ho any amelo zay zao de efa mitsara satria tsy anjarako hiteny zany hoe ho any amelo le olona ohatra miteny mivantana le olona ohatra zay zany fa ohatra kosa mitory ao hafa koa zay lafy ny hafa koa zay satria iny mitory iny manko olona rehetrarehetra eo de zay antefany iny de fanahy masina mikasika an'le olona tonga de tsapanao foana io rehefa miantefa aminao ny teny alleluia fa ohatra ka mitsara ianao de le olona mihitsy atsoinao miesaka azy ianao tya zao anao izay le tsika le nijery le olona namakivaky le tranon'Andriamanitra nandeha niady am'le mpanompon'Andriamanitra ka teo ianao ka niteny hoe mpanompon'Andriamanitra nina vola mako izy iny de mbebay ianao alleluia satria niady tsy avy amin'Andriamanitra ataotsika hoana hivavaka ny firenentsika zay ao anatin'izany tsika nefa ao anatiny koa mampianatra atsika zany ny tompo andeha amin'ny famarinana aloha voalohany indrindra afaka tanteraka aloha ianao voalohany indrindra zay ianao vao hitondra fanafana ho any hafa halleluia satria ianao hieboebo foana raha tsy zay lasa latsaka amin'ny fieboebona foana ianao zay natafalatsaka andreo boama eto iran'ny Jesosy ianao andeha amin'ny firenenao amonjy fanahy karaha tsy hainao mitondra an'io de ianao no lavo atanan'ny Satana amen ka tonga tamin'ny Rehoboama ny teny teto hoe aza miady amin'ny rahalanao fa samia miody any an-trany avy ianareo fa avy amiko izao zavatra zao dia niaino ny tenin'ny tompo ny olona ka de samy lasa nody araka ny tenin'ny tompo raha miaino tenin'Andriamanitra nge mahafinaritra atsika miaino izy reto rehefa le mpaminany ny teny sema eo zany mpaminan'Andriamanitra ka ny firenena manenjika fiangonana ny firenena tsy tia fiangonana manenjika kristiana de firenena maty zany Satana no manjaka ao hoe tsy tia mpaminan'Andriamanitra enjena mpaminan'Andriamanitra zay tonga ao mpaminan'Andriamanitra tonga de mpaminan'Andriamanitra voaositra marina fa tsy mpaminany eny fa tena hainao hoe mpanompon'Andriamanitra natsoin'Andriamanitra tena nosoran'Andriamanitra zay no mpaminany halleluia dia avy aloha anjaka ao amin'ny firenena misy anao satria ny Israely de nisy foana mpaminany teo misy be mpaminany maro tsy ho ray foana halleluia jerentsika firenen'ny Chine manenjika kristiana mamono kristiana zay manonona ny anaran'i Jesosy tapahan-doha zay manonona ny anaran'i Jesosy atao a prison midira atsika jerentsika film kristiana ny Chine fa tena mijoro vavolombelona ary misy film mihitsy ataon'izy ireo ampijalinan'izy ireo atao any ampitranomaizina fa nijery fa tena mafy zany mafy fa mampitombo ny finoanao misy ny mijoro mandeha any anaty ala
miafina any anatin'ny karam-bato. Mbola misy saoran'i Jesosy ianao satria mbola tsy ao anatin'izany. Fa tsarovy anefa ho avy zany. Ho avy. Milefa izy ireo any an-karam-bato, any anatin'ny trano, any anatin'ny tsefatsefa-trano, any antsefatsefanala, any anatin'ny aram-bato miafina mivavaka. Misy mandeha any ambanivohitra, tena ambanivohitra mivavaka. Ny baiboly apirimina, tena afenina. Fa savan'ny polisy hatramin'ny polisy miditra an-trano misava baiboly. Satria ny fiangonana ho izy manakirota saim-bahoaka. Izay ne ny ho avy. Ho avy io zavatra io. Tsy ho an'ny Sinina ihany fa ho avy. Satria nahoana? Hitsangana ny fiangonana. Hitsangana ny fiangonana vanandrofanana, hiteny ampalalany marina. Izy zavatra zay tsy zakan'izy ireo ka tonga mihitsy ny fanjakana anakana ny kristianina. Satria amin'ny fotoana io hiteny ny fanahin'Andriamanitra hiasa. Hoe nareo anatin'ny homosexuel mila miaran'izany, tsy ho zakan'izy ireo zany. Ina ataon'izy ireo? Mandefa plainte any amin'ny mpitsara. Izy hoe ty olona ty mila enjena ho faty satria miteny anay amin'izao prison satria zao. Satria tsy zakan'ny olona le marina. Amen. Zay na tonga misaka sedraka abidiny angota ao anatin'ny lafaoro satria tsy niakoka tamin'ny sary vongana. Izy teo hitantsika baiboly zavatra teo ihany iverina indray ao. Ka mampiomana antsika ny tompo zany, ahery ara-panahy. Ahery ara-panahy. Tsy mampiroro fa ahery. Fa jereo ny film ny Sinina fa ampahery anao ihany koa film ny kristiana ny Sinina. Ampahery mba ny fanahinao sy ny finoanao amin'izay fotoana izay fa vitan'izy ireo na niaritra anao zay zareo maharitra ihany koa ianao. Mety isy teny hoe tsisy zany fa tonga dia hiakatra tonga dia Jesosy. Eny, raha ohatra ka mody mandry aloha zany tsy tratra an'izay tsika saorana Jesosy. Fa raha ho avy ny andron'ny tompo alohan'ny hiavian'ny andron'ny Jehova ho izy dia andro mahory. Andro mahory. Ohatra moa mbola tsy tonga ny fotoana antsika mety hatratra hatramin'izay tsika amin'ny andro hiaviany. Tamin'ny andro Noa ne ohatra zay, andro Noa eritrereto hoe firy taona izy nanao an'ilay sambo fiara. Fa niaina an'izany fandringanana zany izy. Lota nandalo an'izany izy. Isy koa zany amin'ny vaninandrontsika zao. Isy ny hatratra an'izany, isy ny tsy hatratra. Alléluia. Fa misy dorana amin'ny rano mamay izy ireo any amin'ny prison noho ny fitenenana ny anaran'i Jesosy. Ina no tiako hatongavana? Firenena tsy manan'Andriamanitra. Manapotika tena hoe manenjika kristianina. Zany hoe tsy tian'Andriamanitra. Izy amin'izay manjaka amin'io firenena io, Lucifera. Manjaka ny dragonao. Ary raha tsy diso izay mihitsy no staty ny Sinina symbole ny Sinina dragon. Alléluia. Izy mihitsy no manjakazaka. Tsy mila zany Andriamanitra zany. Dia zay mahatonga azy manenjika ny kristiana satria tsy ilaina ho izy fa manelingelina vahoaka. Mitona ny vahoaka hiala amin'ny asa, mitona ny vahoaka tsy antehitra amin'ny vola aman-karena. Iza ho izy no manan-karena afa-tsy ny mpitondra ho izy no mamelona anareo, manome asa anareo. Nahoana ianareo miteny ny olona hoe tsy ny vola ny mahavovonjy. Jerentsika ny film-masay fa hitantsika ao zany. Dia mijoro ny vehivavy, mijoro ny lehilahy mitenatra any amin'ny prison. Tsisy lehibe io zay afa-tsy ilay mpitondra. Tena mampitahotra zany. Tsisy lehibe io zay raha tsy mpitondra. Mpitondra eto amin'ny fireneny Sinina. Ny président eto Sinina. Mamaly koa ilay vehivavy na lehilahy zay enjen'izy ireo. Tsisy lehibe afa-tsy Andriamanitra nary lanitra sy ny tany. Vonina vetsika ho tahaka an'izany ihany koa.
de raha vao manohitra ohatr'izay de kapohina izy ireo, ampijaliana izy ireo, de eo ivadika ny sasany manontany aiza ny namanareo, aiza ny vola nareo satria le manao rakitra, le manao fahafolokarena de misy mitazona le mpanompon'Andriamanitra le pastera de tadiavin-drareo hatramin'ny pastera, ho aiza ny volan'ny fiangonana, nareo mikatraha olona nareo, aiza ny vola. Asan'ny Satana. Zay io izy ireo tsy mampikorotana saim-bahoaka, tsy maka volan'olona fa vola ho an'Andriamanitra. Tsy fantatra zay zany izy fa de ilainy izy ireo, tadiavina izy ireo, de milefa izy ireo any anaty ala. Tsika nefa mbola mangatsiatsika amin'ny trano luxe. Halleluja. Ten'Andriamanitra omeny Jesosy atsika zany zay hoe aoka atsika tsy ho tahaka an'i Rehoboama, tsy ho tahaka azy zao sy ianao. Amen. Ny amin'ny plasy misy ianao, ny toerana misy ianao, tsy ho mpanjakazaka ianao, na amin'ny tokantrano misy ianao aza. Manana fandeferana, manana fanetretena. Fa ny tompontsika dia ao anatin'ny fanetretena izy no miasa. Halleluja. Noho ny tsy fankatoavany Rehoboama, ny tsy fankatoavany dia hitantsika ny zavatra nitranga fa nisaraka ny firenen'ny Israely, nisaraka reo. Amen. Ny tsy fahaizany mitondra dia nisaraka le firenen'ny Israely. Ka amin'izao fotoana izao tsika hivavaka amin'izay tenin'Andriamanitra zay, hivavaka atsika ny amin'ny ara-panahintsika aloha, satria tsika aloha voalohany indrindra, ny ara-panahintsika aloha entsika amin'i Jesosy, hifonahintsika eo aminy, ny fanjakazakana raha mbola manana ny toetra zay tsika, ny fitabatabana, ny ady, satria hitantsika Rehoboama de tonga de iady. Hitantsika koa ny Israely zay nandefa Rehoboama olona anantona izy ireo, torahana izy ireo vady de maty. Ny avy amin'ny Jeroboama koa io. Jeroboama koa tra nanompo sambo koa izy io zay. Nanangan'Andriamanitra tsy izy koa izy io. Lasa nivadika amin'Andriamanitra ny Israely. Ka ifona antsika zany amin'ny Jesosy. Ifona antsika satria misarasaraka ny fiangonana ankehitriny. Tsy tatsony marina. Fa ianao matotonga eto mbola sain Jesosy mijoro anao. Mbola sain Jesosy iorina amin'ny Jesosy marina ianao. Miorena amin'ny Jesosy. Na hijanona trano ianao mivavaka, tsy irery ianao fa Jesosy ao. Halleluja. Ifonao amin'ny Jesosy zay rehetra nataonao. Ifonao amin'ny Jesosy ny toetranao. Tsika aloha mibebaka dia avy eo tsika mibebaka ho an'ny firenentsika. Ho haintsika fibebana ihany koa zay rehetra voalaza ny Jesosy rehetra teto nanomboka tamin'ny Latsinainy. Ny olona rehetra nomeny atsika manomboka amin'ny filoham-pirenena. Zay rehetra voatona ny mpira malagasy, ny sarimihetsika, mpanao sarimihetsika malagasy, hiventsika mibebaka tsirairay ho haintsika amin'ny Jesosy reo. Halleluja. Mba ho kasiany Jesosy, mety misy ihany zao tiany Jesosy ho kasiana matoa nasehony. Tiany Jesosy hafahana. Matoa Jesosy maneho andreny, tiany Jesosy hafahana le olona. Amen. Ka raha tsika zany ao anatin'le fanjakazakana, raha tsika ao anatin'ny toetra tsy mendrika, fomba mahoana zany anafahantsika ny hafa. Areo anefa ny firenentsika mila vonjena. Ny firenentsika anefa mila atsika. Halleluja. Tsy andeha hiady mitsy ny vahaolana. Ny amin'izao tontolo zao dia ny andeha hiady. Avo misy zao hoe tsy fankazahoana ohatra hoe
président tsy mifankahazo amin'ny président anankiray, tsy mifankahazo ny ondy, sy misy fifanoherana de ina de efa samy makany antokony de andeha hiady zay ny am'izao tontolo izao. Amintsika nefa tsy zay. Amen. Zany toerana misy ady zany tsy ao Jesosy. Toerana misy filaminana no misy an Jesosy. Dinio am'izao eritrereto manomboka zao hoe tokantrano misy anao, fiangonana misy anao, asa misy anao. Fantaro am'izao fotoana zao hoe manao ahoana de ho fantatrinao hoe tsy ao Jesosy. Amen. Ohatra mitokantranao ady lava, tokantranao mifamalavana nareo ao de fantaro fa tsy ao Jesosy. Amen. Ny amin'ny asa misy anao, miady lava ny olona ao, tsy ao Jesosy. Tsy manana an Jesosy zany olona zany. Jereo ny firenena misy anao, firenena misy atsika, miady foana, miady lay politika. Jerenao ny télévision, sokafanao ny télévision, miady ao. Zao Yann, zao président zao, zao fa tsy hainao tsony hoe iza no inonao. Manambara zany fa tsy ao Jesosy amin'ny firenentsika. Ny amin'ny firenena maneran-tany mitovy. Halleluja. Fa ny toerana misy an Jesosy filaminana, zay ny safidianan'i Jesosy ny Israely satria nilamina ny Israely. Jereo fotsiny Israely avy any amin'ny tany Ezipta, tany Ezipta izy ireo niray nge. Niray izy ireo mitoerana anankiray, ny havitsy avy eo ny hamaro ny hamato any amin'ny tany Ezipta. Dio am'izay ny taraina satria fa be ny asa de andeha izy ireo ho any an-tany anevitra entin'Andriamanitra ho any amin'ny tany Kanana, zay nisy ny razan'izy ireo, razam-ben'izy ireo. De niray izy ireo tena nevitra ny ray ihany. Hitantsika nandeha izy ireo nanao lay, nandeha isaky ny toerana izy ireo manangana lay. Tam'izao zao tsy hoe nanao trano vato sy sisa. Fa lay no atao na reny hazo reny amboamboarana de ao mitoetra izy ireo. Ohatra trano vondro any amintsika reny. De niray. Taty aoriana am'izay tonga fisarasarahana. De jereo nge rehefa miray fa milamina. Milamina rehefa miray. Ary mbola vitsy tam'izany, vitsy izy ireo. Fa rehefa ny maro tonga am'izay le fisarasarahana. Halleluja. Hivavaka atsika, hibebaka ho an'ny tenatsika aloha, de avy eo ho an'ny firenetsika. Jesosy malalo, mifony eto anatrianao zay Jesosy eo manantona anao. Mibebaka Jesosy eo ny amin'ny tenanay. Mifona Jesosy eo ny amin'ny tenanay dada malalo. Satria ty tenanay ty Jesosy mbola manjakazaka. Ty tenanay ty Jesosy mbola tianay mihoatra noho ianao. Manjakazaka zay Jesosy eo amin'ny tokantrano misy anay. Manjakazaka zay Jesosy eo amin'ny fiangonana misy anay. Manjakazaka zay Jesosy eo amin'ny asa misy anay, ny asa zay ataonay. Manjakazaka zay Jesosy eo amin'ny mampitarika anay. Mifony zay Jesosy eo. Mifony zay dada malalo. Satria zay tokoa no anarinao Jesosy mba tsy ho tahaka an'i Rehoboama sy Jeroboama Jesosy eo. Mifony eto anatrianao satria tokoa Jesosy no hita aminay kristianina amin'izao vanandro farany zao. Mifanenjika, mifankahala, mifamono, mifanevateva, mifona Jesosy eo. Mifony zay dada malalo mamindrafo aminay. Jesosy eo, afao Jesosy eo, afao Jesosy eo ny fizaozahoana zay manjaka ao anatinay. Ny firiariana Jesosy eo, ifonanay bebany eto anatrianao. Afao zay zanakao Jesosy eo. Afao zay ho anatin'izany Jesosy eo. Satria tompo malalo mpanoty izay dado, mpanoty izay Jesosy eo. Ianao de mila filaminana izy ianao fa tsy fikorontanana. Jesosy eo mifona miadiady izay ataonay. Fitabatabana, fifandirana, mifona Jesosy eo. Zany tokoa Jesosy eo no hita aminay kristianina ankehitriny. Mifankahala,
mifamono, mifona Jesosy, mifanenjika, mifampitora-bato, mifona Jesosy, mamindra-fo Jesosy, mamindra-fo aminay Jesosy. Ifona miteny ratsy rehetra naloaka ny vavanay, ny teny rehetra naloaka ny vavanay nanohitra ny hafa, ny teny ratsy ny hafa, mifona izay Jesosy, mieritreritra zay fa tsy ho hitan'le olona zay teneninay, kanefa ianao dia mahita an'izany amin'ny hafina, ianao mahita an'izany zay rehetra noteneninay, ka mifona izay Jesosy, mifona eto anaty trano, mifona Tompo, esora aminay Jesosy ny fo ratsy, ny fo lentika, ny fankalana, ny fizahozahoana, satria izany mahatonga anay Jesosy mikorosofana amin'ny fiainanay, noho ny fanjakazakana eo amin'ny fiainanay, noho ny firiariana eo amin'ny fiainanay, koa mamindra fo Jesosy, mamindra fo aminay Dada maralo, mamindra fo Jesosy, mamindra fo Jesosy fampanoty izay, tsy ho afa-keko fampahotana izay Jesosy, satria anao alohany maniraka anay, alohany aniraka anay Jesosy, anafaka ny firenenay, amonjy ny firenenay Jesosy, tahaka nanirahanao any Mosesy, tahaka nanirahanao any Mosesy Jesosy anirahanao anay koa, kanefa zay Jesosy alohany izany dia mila afaka izay, izany Jesosy nitadiavinao aminay, mila olona marina ianao, mila olona mahatoky ianao, mila olona azo antoka ianao Jesosy, ka dia mifona izay tombofao anisany mbola lavitra anao zay, mbola anisany zay Jesosy tsy mankatoanao, tsy miaino anao, mbola mandeha merin'ny tenanay, koa mamindra fo Jesosy, mamindra fo Jesosy, mamindra fo aminay Dada maralo, afao zay ho afaka mifahotanay, afao zay Jesosy ho afaka amin'ny tsy fahamendrehanay, Tompo malalo, inonay Jesosy fa miaino fifonanay ianao, miaino ny fivavakanay ianao Jesosy malalo amin'ity maraina ity, ka dia misaotra Jesosy, misaotra Tompo malalo, alleluia, amen, amen. Ifona antsika amin'izao ny firenentsika, ifona aloha antsika ny rehetrarehetra izay voateny teto, ny filoham-pirenena, ny gouvernemanta, ny mpitsara malagasy, ifonantsika tsirairay ireo, ifona ihany koa antsika ny amin'ny teny ihany koa izy mpihira malagasy, misy sadidiko misy ny tadidiko, dia ifona ihany koa antsika ny mpilalao sary mihetsika, ifona ihany koa antsika voateny teto angamba Jean Jacques, finantsika amin'ny Jesosy, tsy haiko izy io fa nijery amin'ny YouTube dia homme intérimaire-pirenena angamba izy io, dia fonantsika amin'ny Jesosy ihany koa izy fa tiany Jesosy, fonantsika ihany koa entsika amin'ny Jesosy, ipihira zay voateny tsy tadidiko izy zao le voateny, fa fanahy masina ampatsiana eny, dia fonantsika ho an'ny fiangonana tsirairay avy, dia ifona ihany koa antsika ho an'ny mpilalao baolina kitra, fona ho an'ny télévision, mpikirakira amin'ny télévision, ao amin'ny Kolo TV, ao amin'ny Mat TV, ao amin'ny RNM, ao amin'ny TVM, entsika amin'ny Jesosy daholo, misy zanakan Jesosy amin'ireo, zay mila fantatsika, misy zanakan Jesosy, ka zay ny tena hoe mahasarotiny an Jesosy alohantsika zany, andehantsika hamonjy ny firenentsika, hampalalany antsika ny firenentsika, ny zava-misy ao amin'ny firenentsika, dia antsika aloha mila madiodio afaka, vo afaka hanafaka an'izy ireo, satria raha amin'izay fotoana izay izy ireo hiome antsika, nareo ary manao izay tiana manahaka ny ataona ihany, dia izay zavatra zay tsy mety, ka antsika zany mila madio tanteraka aloha eo amin'ny Jesosy, madio tanteraka, afaka manafaka ny hafa, amen. Ya mifona koa antsika ho an'ny Roger Zatia, mijery ny sariny ihany koa zaho dia hitako le izy, alleluia, fonantsika daholo zany amin'ny Jesosy, ivavaka antsika Jesosy malalo, mbola mifona eto anaty trainao zay Jesosy, mifona misolo amin'ny banga Jesosy, mifona manokana Jesosy, fona zay Jesosy, manomboka any amin'ny mpitondranay filoham-pirenena Jesosy, fona ho amin'ny président de la république, fona ho an'ny Andry Rajoelina Jesosy,
mifona tompo malalo satria ianao tianao ny olombelona rehetra ho vonjena. Mifona Jesosy io, mamindrafo amin'ny Jesosy io. Na dia ao anatin'ny adi-tsaina ary izy, na dia ao anatin'ny olana ary izy Jesosy io, dia ianao mamindra fo mpamela heloka. Fona ihany koa ho an'ny mpitsara rehetra, mpitsara rehetra Jesosy io Madagasikara ifonako eto anatrehanao. Mifona mibebaka Jesosy io, mibebaka eto anatrehanao Jesosy. Mibebaka Jesosy io ny ao amin'ny antenimieram-pirenena, ny ao amin'ny fitsarana. Mibebany eto anatrehanao, mifonany eto anatrehanao. Fona Jesosy, amindrafo Jesosy. Fona Jesosy ho an'ny andriamatoa Zanjaka Jesosy amindrafo amin'ny tompo, amindrafo amin'ny tsy fahalalany tsy fahafantarany ianao tompo. Ola lavitra anao Jesosy miranao Jesosy. Aoka ianao mindra fo aoka ianao mindra fo Jesosy amin'ny tompo, satria ianao dia mpamindra fo. Pamindra fo ianao Jazamalaro. Mifona Jesosy io, mifona Jesosy io, mamindrafo Jesosy io aminy ianao, mamindrafo aminy ianao Jazamalaro. Mamindrafo Jesosy ianao anisan'ny sakra benedina. Jesosy io, tompo ampitomboiny andiaina. Mamindrafo Jesosy, mamindrafo ihany koa ianao Jesosy ho an'ny Zatia Rosy. Jesosy io, tianao izy ireo matony teninao tety. Ko mamindrafo Jesosy io, mamindrafo Jesosy io. Fona eto anatrehanao, fona eto anatrehanao. Afao Jesosy io, afao sy voafatsa Jazamalaro. Ianao no afaka manafaka, ianao no afaka manafaka Jesosy io. Mifona Jazamalaro. Kana Jesosy malalo, wampiralo sarietka malagasy rehetra. Ifinana eto anatrehanao Jesosy. Tompo ianao ny malala ny sambazany olatsirana avy ao. Fona eto anatrehanao zay dado. Mamindrafo Jesosy, mamindrafo Jesosy. Andrajao, zay voateninao tety ihany koa. Mamindrafo amin'ny Jesosy. Ianao Jesosy mikasikasy. Ianao Jesosy mindra fo aminy ianao Jesosy. Fona eto anatrehanao Fona Jesosy ampira malagasy rehetra. Fona Jesosy ampira malagasy rehetra. Mamindrafo Jesosy, mamindrafo Jesosy. Afao Jesosy. Yes, you are. Afao Jesosy. Afao ny mpira malagasy rehetra Jesosy. Mba vehivavy lehilahy ideranao. Fona Jesosy. Worthy is the Lamb. Mamindrafo ampira malagasy rehetra anao. Mamindrafo Jesosy. Fonany eto anatrehanao Jesosy. Fonany eto anatrehanao Jazamalaro. Fona ho an'ny vaiavy sila, fona ho an'ny Black Nadia, fona ho an'ny Larissa. Fona Jesosy. Mamindrafo. Arikosgar bagare bababa. Panafaka pamunje. Mamindrafo Jesosy. Tianao izy ireo Jesosy. Tianao Jesosy. Arikosgar bagare wesika bagare bababa. Afao Jesosy. Mamindrafo Jesosy.
mifona ho ampitondra fivavahana rehetra Jesosy. Na amin'ny fiangonana ina na ino Jesosy, hifonana eto anatrehanao Dada Manalo, hibebahana eto anatrehanao Jesosy, ny mpitondra fivavahana rehetra Jesosy. Mba tena Jesosy anaraka ny anatrinao sy ny fampianaranao ary akatonodidinao Jesosy. Mamindra fo Jesosy, mamindra fo, mamindra fo Jesosy. Mifona Dada Malala, mifona Jesosy Malala. Haleluya. Raha nivavaka teo zao ny fona ho an'ny Andriamatoa Jean-Jacques dia mahita zao tanana asina Jérôme. Tanana zany hoe an hôpitaly ka mitovy zany dia tena mampibebaka azy fa ny azontsika atao dia mitala ho an'i Jesosy amin'ny famindrampony. Jésus mamindra fo Tompo, amindra fo Jesosy. Above all wonders the world has ever known. Hello Jesus, the turbulent year. Hello Jesus, hallelujah. I'm Jesus. I'm Jesus. And thought of me above all. Above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man. Jesus, mvuka malakasi wetu. Amjafu Jesus. Amjafu Jesus. Yamli télévision au amfilinina funa wampikira kila leta télévision ni TV ma TV ni Cool TV eja tibo tanisana Jesus mamjafu Jesus. There's no to measure what Arja basta makata amjafu Jesus. Oh ya moja gani ya baba amjafu Jesus mfireleko mfireleko Jesus wallahi wallahi above all. Una Jesus, una wanfira nego una Jesus, Rejected and alone, like a rose, trampled on the ground. Fura yangu Jesus, wanta dade fodo fezeração no teu amjafu Jesus, amjafu Above all, like a rose, trampled on the ground. amjafu yeno You took mama
Maita de lana crema dualka. De lana crema dualka. Ano canto marrom. Mi vavaka mitarai na lemna demandi. Alléluia. Rani sansane no detuizo. Ni vavaka tona wan fide ne no sentena no. Ni vavaka tona wan fide ne no sentena no. Jesus malado. Mam jafu Jesus. Mam jafu Jesus. Mam jafu Jesus. Mam jafu Jesus on finego. Jesus. Ô Saint-Esprit, je viens dans la louange. Oh ya baba. Doucement t'adorer. Je suis rempli, Dieu de ta présence. Nos cœurs arrivent, besoin de sentir. Ô Saint-Esprit, je viens dans la louange. Les yeux Savamatumela fitagazangana Jesus afa Jesus funane tona tiana wanzere yeta Jesus nos cœurs arrivent, awana tumfala lana elon me manafa ka Jesus una yan ku Jesus yami sana kitop senasiono funane tona tiana Jesus ya no Jesus ni kaska dizero ya no mi kaska simanuva Jesus faja de tofa na tova na futilia Jesus ya no Jesus na mukabara tiwa dizero simanuva dizero Jesus malala. Saint-Esprit, je viens dans la louange, te demander de venir en celui. Je tends mes mains, j'ai soif de ta puissance. Viens Esprit Saint, oui viens Esprit de Dieu. Funa Jesus ni atiate onfire nenae ni ati politika ni ati nfitunda panzakana funane tona tena ni ati politika leta ifunane tona tena ni ati piankuna na leta ifunane tona tena mandu walkize msula mbanga tesosio mifune tona tena mifuna dada malalo afa unfire nenae funte unfire nenae tesosio tumbo mamjafu tesosio oh ya baskiari ya baba mifuna dada malalo shekari baba ya ra Yesu Chesi, fura Jesus, mpano fana fudreta mfile deko. Fura Jesus, mtafu Jesus. Nipishiki dreta, nipila la fana fudreta. Jesus, mtafu Jesus. Santi Jesus, alma tugal fate sera na mfile denai. Ya fan putsampe de pelota. Ni fura Jesus, maita de lana krayo. Feno fana food, feno road nyamtenda te miteri manovisikidina rano Jesus manjakta nfireneko Jesus mi beba kamtfala lani mi beba kamtaria baskera baba yera basya da yakaria basya baba funa wampam savret riaba skera diga da funa wampla funa fudreta de soso mataka ufine nena Jesus amjafu Jesus amjafu Jesus
satria mandoto ny firenena i Jesosy mandoto ny firenena ianao Jesosy mandoto ny firenena ianao Jesosy niasany samby oh Jesosy raha anao zay Jesosy dia nivavaka ny firenena Jesosy mandritra an'izao herinandro izay tena nolotra ny firenena ho pelatananao Jesosy ninina nitranga je programme satana ny firenena Jesosy Jesosy efa hitra anao satria napetrakanao pelatananao ny firenena Jesosy malalo Jesosy hitsanganao ny firenena izay hitsangana iady ny firenena Jesosy tombo malalo mba tsy hanjakazaka Jesosy ny mpitondra fa ianao no hanjaka Jesosy ny firenena manjafo Jesosy Jésus il est là Seigneur Jésus il est là il voit tout il connaît tout il voit tout Fona Jesosy ho an'ny mpanan-karena rehetra izay milalao fanafody ho an'ny mpivarotra rehetra izay mitondra fanafody androritana olona akana ny volan'olona avy any anatin'ny trano ka andandany foana mifona ho an'izy ireny Jesosy Jésus fona Jesosy maro ny mpivarotra ao anatin'izany ao ny mangalatra lanja ao ny mangalatra lanja maro ny mpivarotra mandeha mamonjy mpanao fanafody mba hampitombo ny varotrany repentance fona Jesosy fona mpivarotra ho firenena ny manana orinasa ny manangana orinasa dia ao anatiny mampiasa fanafody tsy fantatrareo fa Andriamanitra tsy azo vazivazina Andriamanitra mahita ny zava-miafina rehetra ka izay afafy ny olona ihany no jinjaina Jesosy mamindrafo Dada mamindrafo Jesosy Yerga masjid bagala kudu bakago si kabakati kat ya kudu bakal ikat kudu bade ya oh ya mo funa yan ku Jesus sereta awanatin Jesus kira-kira radio kira-kira television Madagascar fona Jesus ya baba Yereaskara boy rebatas fona Jesus jambo Jesus mamjabu Jesus namfikira television retu sema Nike manambara sama chatsumani funane tonateno bebani tonateno funa Jesus yam di fan pot sampai ofirene yam fan pot sampai ofirene dai sebatukan fate sirana funa wantanura rehetra zay ao anatin'ny fivarotan-tena ho firenena zay rehetra ao anatin'ny fivarotan-tena ao anatin'ny firenena
Ifurada ibepare toratiaro. Ifurada ibepare toratiaro. Itanura wanatin fitanga-tangana. Itanura se wanatin filipana. Ifuna Jesus. Ifuna Jesus. Avitrafuya no Jesus. Avitrafuya no filene. Funa Jesus. Apetraka ny amperatana sady Jesus. Yam fifidianana. Fifidianana se ho avy. Jesus. Arovy ny firenena Jesus. Arovy Jesus. Mba tsy ho takany. Rehoboama sy Jeroboama izay nambaranao teo ka hiady famono Jesus. Ifona Jesus. Fona Jesus. Mifona Jesus. Oria baba. Oria bashikari baba. Oria baba shikari. Oh, Deus shikari baba. I'm down Jesus of feeling. I'm down feeling. I'm down Jesus. Funa Jesus. Oh, it's a Funa Jesus. Need to name no Jesus. Come into free notice. Come into free notice. She's Arkuta Bakarikos Korea Bashikara Korea Baba Funa Jesus. Funa Fili. Mama. Funa Jesus. Yesha karibochika bakati. Yikerko shikara boshika. Karibota boshika baba. Korea baba. Korea baba. Jesus from Japan. Yerabash. He karibash. Arigara.
feno Jesus. Mamindra feno Jesus. Mamindra feno. Harusha bagatu gota bagari. Harufu filene ku Jesus. Yer wajah bagari kuska bagata wajah. Akhir kurbato poskuti. Ketu kata bagatu. Hari kusi usia. Kuda bawa. Entah Jesus. So this is a bit of film. So this is a bit of Jesus. How can Funa joy dolphin? Jesus, wanted to the film wanted to outfit Jesus. Full of Jesus. यार जो मुश्किल बहुत है खोलिया बाबा शिकार हालेलुया Naye no one feeling no. As a mere defuso feno kwa phone. Baby, I am going on.
c'est de t'adorer. Mamdrafo Jesus amin'ny fireneko. Mamdrafo Jesus. Mahita voninkazo aho fotsy. Le lanitra aloha hitako fotsy dia mahita voninkazo fotsy. Halleluja. Ilainy Jesosy hiditra amin'ny fahamasinana. Hiditra amin'ny fahamasinana ny fiangonana, ny firenena. Halleluja. Satria ny fotsy dia manambara fahamasinana. Jesosy mamdrafo Jesosy. Jesosy avy ny fireneko. Ijeo Jesosy ny fireneko. Ijeo Jesosy. Mamdrafo Jesosy. Mamdrafo Jesosy. Tila Jesosy amin'ny fifidianana izay ho avy dia mangataka izay Jesosy. Iranao Jesosy andrafitra ny firenenay. Efa mialoha amin'izany rehetra sarinao. Mamdrafo Jesosy amin'ny firenenay. Yarabaseka rabababa. Funa Jesosy. Família Funa, família ele. Halleluja. Jesosy misaotra fa midratsitra amin'ny firenenay. Midratsitra ao anatin'ny firenenay. Amin'izao fotoana izao tsika hifona antsika ho an'ny mpilalao baolina kitra malagasy rehetra. Fonantsika amin'ny Jesosy. Mifona Jesosy amin'ny mpilalao baolina kitra rehetra ao Madagasikara. Fona mamdrafo Jesosy. Fona ianao hikasika an'izy ireo, ianao namindra fon'izy ireo Jesosy. Za rehetra ao anatiny filalaovana ody, ao anatin'ny famonjena ombiasa. Dia hifonako eto anaty ianao. Hifona eto anaty ianao Jesosy.
Fona Jesosy ampiara baolina kitra rehetra. Naizanaiza misy azy Jesosy manirana ny faritany, manirana ny toerana Madagasikara. Arovo Jesosy amin'ny rano. Jesosy. Jesosy amin'izao fony fireneko. Amin'izao fony Jesosy. Amin'izao fony Jesosy. Amin'izao fony Tatamina. Hallelujah, Jesus. Oh, la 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 la. Yeah, la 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 la. Yeah, ja. Una one pizza burrito tsika ufere. Ni panala zaza rehetra. Fona Jesosy. Fona Jesosy. Ya ruwa shabaka ruwa jabaka. Ya ruwa jabaka Jesus. I'm doubtful, Jesus, Madagascar. I'm doubtful, Jesus. Hallelujah. Ifuna tsikaoni isa tuatuntu. Funa tsikaoni sasa madinika rehetra amin'ny tanora rehetra amin'ny firenentsika. Ho aiza Jesosy lavitra.
hoentiny Jesosy lavitra amin'ny fanompoanana ny firenentsika. Hivavaka antsika ho an'izy ireny. Fona Jesosy amin'ny tanora malagasy rehetra. Fona Jesosy malalo. Fona ho an'ny zaza madinika ho avy ny firenena Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Dada malalo. Mamindrafo Jesosy amin'ny tanora rehetra amin'ny mpivarotena, manao fivarotan-tena, fijangajangana. Jesosy. Bénis l'Éternel, Mamindrafo Jesosy. ô mon âme, et glorifie son nom. Chante plus que jamais, ô mon âme, Jesosy. je glorifierai ton nom. Voici l'aurore, le jour se lève. Jesosy foazy ny firenena Jesosy, foazy ireo tanora Jesosy, izay ao anatin'ny fisotroana toaka fijangajangana, mifoana zava-mahadomena Jesosy, afao Jesosy, ireo zaza madinika Jesosy, mbola tsy mahalala n'inona Jesosy, misy Jesosy no avarotry ny ray aman-dreny Jesosy eny an-dalambe, Jesosy hivarotena noho ny amin'ny fitadiavana, hifonana Jesosy tanatianao, hifonana Jesosy. Et glorifie son nom. Chante plus que jamais, oh mon âme, je glorifierai ton nom. Alléluia. Jesosy. Très bonté, lent à la colère, ton nom est grand et ton cœur est bon. Pour tes bienfaits je chanterai sans cesse. Sans nombre sont les raisons de mon cœur. Oui, bénis l'Éternel, oh mon âme, et glorifie son nom. Chante plus que jamais, oh mon âme, je glorifierai son nom. Fona Jesosy ampitany mitondra ny fiala rehetra ao amin'ny stationnement, hivonana eto anatrehanao Jesosy, izay rehetra mikarakara ao Jesosy amin'ny stationnement Jesosy, hivonana eto anatrehanao Jesosy, izay rehetra ao anatiny kolokolo Jesosy miaina ao anatin'izany tompo, misy ny mamitapitak'olona tombo. Jesosy mpamindrafo.
Hallelujah, sort of mercy, sort of Jesus. Sisy mahita fiara zao, fiara mandeha vao anatin'ny orana, tsy haiko nao anatin'ny hiver Madagasikara. Zareo misy voram-be ka hivavaka atsika Jesosy hiaro ny fiara fitaterana rehetra ny amin'ny accident izay ataon'ny Satana omanina. Jesosy miaraka amin'ny ray sainy eto izay. Jesosy ifonitra ny fiara Jesosy mamidrafo Jesosy, mamidrafo Jesosy, andrafo ny firenena Jesosy, raha ao anatin'ny Jesosy ao anatin'ny hiver amin'izao taon'izao firenena arovy amin'ny ranao Jesosy ny fiara fitaterana rehetra, arovy amin'ny ranao Jesosy. Mamidrafo Jesosy ofanako amin'ny programma Satana rehetra izay mitondra accident amin'ny firenena Jesosy, izay mitady raha be dia be Jesosy amin'ny firenena. Foanako amin'ny anaranao Jesosy Kristy fenafena Nazareta, ny ranao ndrakotra ny firenenay, ny ranao ndrakotra ny firenenay. Ianao Jesosy andrava amin'ny programma Satana rehetra ao amin'ny firenena izay te hitady raha maro, Jesosy atao misorona dia vafoanany amin'ny anaranao Jesosy Kristy. Riabasika makatatata, fona Jesosy, fona dada malalo, fona Jesosy. Fona dada malalo, fenao dia mpamila fosy mamerahelo. Yakar mo dapat kada uus sama aja. Aduh, kita yes, kamu kata kakak, kiar kau siapa kan bisa mati. Iya kalau bos ya ya kedua sekali baca buku.
Tafo Jesosy amin'ny fireneko. Pamijafo Jesosy amin'ny fireneko. Tamba Jesosy amin'ny fireneko. Tafo Jesosy. Amijafo Jesosy amin'ny fireneko. Hallelujah. Sotra Jesosy. Sotra ny amin'ny favaka nataonao Jehovah. Tsika hiditra amin'ny combat spirituel andoaka ny fanahy fahafatesana izay manjaka amin'ny firenentsika satria hita hoe mitady raha Satana amin'izao vaninandro amin'izao akaiky ny farany taona zao mitady raha izy Alléluia ka horoantsika ny fanahy fahafatesana fanahy mitondra aretina Alléluia mitondra accident Amen. Uratsika amin'ny anaran'i Jesosy. Uratsika ihany koa ny fanahy rehetra manjakazaka amin'ny firenentsika. Ny fanahy mitondra fikorontanana, mitondra ady amin'ny firenentsika. Izany rehetrarehetra zany dia asan'ny Satana. Ao ihany koa uratsika ihany koa ny esprit ny fanompoady sampy. Ny piskidy rehetra ny ombiasa Haleluya uratsika amin'ny anaran'i Jesosy. Midoratsika miafo ny fanahy masina satria ny afo ny fanahy masina no mandoro. Haleluya. Niafinao meno anay fanahy masino. Niafinao meno anay fanahy masino. Niafinao ameno anay fanahy masino. Niafinao ameno anay fanahy masino. Niafinao ameno anay fanahy masino. Kaeja andoro fanahy fahafatesana rehetra. Niavony fanahy fahafatesana zay manjaka amin'ny firenenay. Zay manjaka miankonanay. Dia efa hodoranay amin'ny afinao. Hodoranay amin'ny afinao. La iafinao mandoro fanahy masino. Haleluya. Ravana ny asany fanahy fahafatesana rehetra. Ravana ny asany fanahy fahafatesana rehetra. Zay mitady fanahy maro, zay mitady raha maro, te handripaka ny firenenay, te hanjodana ny firenenay. Dia ravana amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Jesosy io
toro amin'ny afonao, toro amin'ny afonao Jesosy io, toro amin'ny afonao Jesosy io, toro amin'ny afonao Jesosy io. Ny fanahy fahafatesana rehetra rava tsy manambinina amin'ny anaran'i Jesosy, izay mitondra aretina, mitondra fahafatesana, mitondra accident, efa torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro. Ny fanahy fahafatesana rehetra raviravana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tovena Nazareta, raviravana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tovena Nazareta. Tsy manan-kera amin'ny firenenay, tsy manan-kera amin'ny firenenay. Ny fanahy fahafatesana, fanahy mitondra aretina, rava manomboka izao tsy ambinina, sakanana amin'ny anaran'i Jesosy. Halleluja. Androka atsika ny fanahy fanjakazakana, ny fanahy mitondra ady amin'ny firenentsika. Halleluja. Jesosy malalo, ny herinao, ny afonao mandoro, andravarava, ny fanjakazakana manjaka amin'ny firenenay. Jesosy ny ady politika rehetra, ny ady rehetra manjaka amin'ny firenenay. Torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro. Ny asan'ny fava rehetra mitondra ady, mitondra fikortanana amin'ny firenenay. Ravana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tovena Nazareta. Haraba shekarababa. Rava amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tovena Nazareta. Tsy manan-kera, tsy manam-pahefana ny asanao Satana, izay mitondra fikortanana amin'ny firenenay, mitondra ady amin'ny firenenay, mitondra fizahazahoana amin'ny firenenay. Halleluja. Rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava ny andavakan'ilo, rava ny andavakan'ilo. Halleluja. Jésus. Amin'izao fotoana izao tsika androka ny asan'ny sampy rehetra amin'ny firenentsika, ny asan'ny famisaviana amin'ny firenentsika. Toratsika amin'ny ran'i Jesosy. Tsy avelantsika, tsy avelantsika mihitsy izy ireo. Halleluja. Raha tsy mandray an'i Jesosy, izay rehetra tsy mandray an'i Jesosy, izay Jesosy mihitsy ny eo aminy. Halleluja. Halleluja. Tsy tafapetraka mihitsy izy ireo, tsy tafatoetra mihitsy izy ireo amin'ny firenentsika. Halleluja. Jesosy io, etraiky andeva ny afonao, lay afo mandoro, lay afo mandrava ny asan'ny fava rehetra. Halleluja. Ny asan'ny fanompoan-tsampy rehetra ao Madagasikara, ny sampy rehetra ao Madagasikara, izay rehetra ao anatin'ny fanompoan-tsampy rehetra Jesosy io. Ny afonao amin'izao fotoana izao, ny afonao amin'izao fotoana izao, ny afonao amin'izao fotoana izao, midina any amin'ny toerana misy izy ireo, midina any amin'ny toerana izy ireo, toerana misy izy ireo. Ny afony fanay masina, ny afony fanay masina, mandoro sy kidy rehetra besainy izy ireo, mandoro sy kidy rehetra besainy izy ireo, satria ianao afo mandevina, afo mandevina. Ary ianao Jesosy io, hikasika izy ireo, ka hiaiky izy ireo, fa lehibe ianao Andriamanitra, lehibe ianao Andriamanitra, ka izay tsy mibebaka Jesosy io. Tianao mihitsy no hiaona aminy ny fanahy famisaviana rehetra, izay matondra avion manidina, mandeha amin'ny toerana isan-karazany. Ny ranao Jesosy ao mandoro, ny ranao Jesosy ao mandoro. Ny fanahy famisaviana rehetra, ny avion ampiasaina izy ireo, ny avony fanay masina, ny rano Jesosy mandoro ny avion rehetra, mandoro ny fanafody ampiasaina izy ireo. Hariabashkarababa. Ora baba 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 shekaria baba. Ora baskara baba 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 baba. Yegaria baskera baba baba baba. Rava mran Jesus. Rava mran Jesus ny asan'ny famisaviana rehetra. Tsy manan-kera ao amin'ny firenenay, tsy manan-kera ao amin'ny firenenay. Halleluja. Rava mran Jesosy, rava mran Jesosy, rava mran Jesosy ny asan'ny famisaviana rehetra. Oria skaraba, skarabo, skarabo. Yerabo shekaria baba, yakarabo shekaraba baba, yakaraba baba baba. Halleluja. Halleluja. Androgatsika ny fanahy rehetra avy any anatin'ny rano. Ny esprit mifanahy ny voay rehetra, ny fanahy zazavavin'ny trano, fanahy Jezabel, Jesosy io,
Yana mitita teta ni afuno Jesus. Antoni mfana sasa vavdandeta. Sema ntaka mfire nene. Semtate na afukane. Nyavu mfana masna manduru. Nyavu mfana masna manduru. C'est vous ça au puissant de Jésus. C'est vous ça au puissant de Jésus. Que les fers brillent là. Les fers brillent là. Les fers brillent là. Tous les esprits de serpents. Tous les esprits de crocodiles. Tous les esprits de femmes tenues, hommes tenus, tous les esprits de silence des eaux, les fers brillent là, les fers brillent là, les fers brillent là. Avons fait ma sandour, avons fait ma sandour. Je vous chasse dans le puissant de Jésus. Loin de mon âme, dans mon esprit, dans mon corps, loin de ma famille, loin de mon pays. Au nom de Jésus, que les fers brillent là, les fers brillent là, les fers brillent là, les fers détruisent, les fers détruisent, les fers brillent là, les fers brillent là. Tous les esprits des crocodiles, Césabelle, Siranteso, femmes de nuit, hommes de nuit, au nom de Jésus, tous les esprits de séduction, détruisez au nom puissant de Jésus, détruisez au nom puissant de Jésus. Déclare la présence de Dieu dans ta vie. Et le feu brille au nom de Jésus. Que le feu brille au nom de Jésus. Que le feu brille au nom de Jésus. Que le feu brille au nom de Jésus. Yafu madura nado. Yafu madura nado. Yafu fare masna. Avu fare masna. Avu fare masna. Avu fare masna. Madura nado mdenara Jesus. Bush. Yegana baba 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 baba. L'esprit de Dieu là. Hamzofzozotika njoka. Anjoka nfanairat. Ine miabakabaka. Ine mrivja. Fanai bibreja. Maka entka bibreja. Ravatika mnenara Jesus. Ravatika mnenara Jesus. Hallelujah. Ni espiritual maka entka bibreja. Vaturo komran Jesus. Turo komran Jesus. Kisi tumfeda fena sarita. Hallelujah. Ni espiritual kunareta. Ni fanai dra kunareta. Ni fanai serpareta. Ni rante sos maduro. Je vous chasse au puissant de Jésus. Sortez dans mon âme. Sortez dans mon esprit. Sortez dans mon corps. Au nom de Jésus. Je te chasse. Roi comme les naran Jésus. Roi comme les naran Jésus. Mialam nyanku naku. Mialam ni fire neku. Miala donat comme les naran Jésus. Ravam naran Jésus. Te fulmef kafnareta. Fatura na blanche Jésus. Toda na blanche Jésus. Toda na mefufere masna. Toda na mefufere masna. Yalam ne naran Jesus. Fakam ne naran Jesus. Fakam ne naran Jesus. Fanai bibla vareta. Fanai dragunareta. Ravanam ne naran Jesus. Ravanam naran Jesus. Tet kadreta besenario. Tet kadreta besenario. Ravanam naran Jesus. Ravanam naran Jesus. Toda na blanche Jesus. Toda na blanche Jesus. Ranam ne naran Jesus. Ranam ne naran Jesus. Fanai bibla vareta. Chambina chimanake chimanapaifana. Ni fanai drago na tura na mran Jesus. Ni fanai nandika saka tura na mran Jesus. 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 Ni fanai biblava. Ni fanai saka liga. Ni fanai dragna. Fanai sauna. Fanai leopard. Hallelujah. Tura nyavon fane masna. Nyavon fane masna madura naro. Nyavon ranta sos madura naro. Nyavon ranta sos madura naro. Oh rabaskara baba. Elohim Shaddai. Hallelujah. Rava ne asanaroreta. Rava frugareta laroreta.
tsy manakely tsy manam-pahefana amin'ny vatako, tsy manakely amin'ny fanako, tsy manakely amin'ny ankonako, tsy manakely amin'ny fireneko. Rava ny asanareo, rava firongaretanareo. Tonana amin'ny ran'ny Jesosy, tonana amin'ny ran'ny Jesosy, tonana amin'ny ran'ny Jesosy, tonana amin'ny ran'ny Jesosy. Ran'ny Jesosy mandoro, ran'ny Jesosy mandoro, ran'ny Jesosy mandoro. Haleluya. Ora baba. Yesu virehetra ina miabakabaka. Niasan'ny devona rehetra ina miabakabaka mitondra lefina izay misakana ny vavakanahy dia efa tsy ambina amin'ny anaran'i Jesosy. Ran'ny Jesosy mandoro anareo, ran'ny Jesosy mandoro anareo, ran'ny Jesosy mandrava ny asanareo rehetra. Rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Ny sakasakana ataonareo andrava, ny vavaka ataonay dia varavana amin'ny anaran'i Jesosy. Ny vavaka sandray dia tonga avo miakatrana an-danitra ka tsy voasaka anareo. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Ny velam-panjaka ataonareo rehetra, velam-panjaka rehetra omanareo, ravana tonana amin'ny ran'i Jesosy. Ny satelita rehetra ampiasainareo, televizion ampiasainareo, miroara ampiasainareo, fitaratra ampiasainareo, tonana amin'ny ran'i Jesosy, tonana amin'ny ran'i Jesosy. Ny aiguille ampiasainareo, tonana amin'ny ran'i Jesosy, tonana amin'ny ran'i Jesosy. Ny kalibasy, ny botay, ny marmita, tonana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zofena sareta. Hayabaskaraba. Irabashekara baba. Oria baba. Mandesi tika manana Jesosy, mandesi tika meraka Jesosy, mandesi na marobguso, nitenene na vwa mandesi, manota mandesi no meraka Jesosy. Oh, hallelujah. Mandesi ele fava na Jesosy. Sati ele ben mena wanai, ele ben atonatinai, kabrea rese mananano, mirerese mandesi fava nai. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Amen. Socha Jesotiga. Yamfande sena stiga. Kisocha Jesotiga. Yamfande sena menatiga. Hallelujah. Yahweh. Hallelujah. Efa akaiky mifamarana anatika anaraka hira anankiray tsika idera ho an'i Jesosy anandratra an'i Jesosy satria ideraitsika foana izy hitantsika zanak'Israela saka nandresy izy ireo dia manome voninahitra an'i Jesosy.
isaky mandresy izy ireo manome voninahitra an' Jesosy ka asandatra antsika izy amin'ny fiderana dia rehefa avy antsika mamarana ny fotoana. Amen. Alléluia. Le tonkira fale ira de ira fideran'Andriamanitra. Amen. Mifangaro en français teteny lingala. Amen. Alléluia, fa fiderana Jesosy irao izy amen ny amin'ny fandresena ny azitsika ho an'ny firenentsika dia irao ihany koa izy ny amin'ny fandresena ny fahavalitsika. Amen. Alléluia. Senga molimo santo. Hakita kuna kusunga yo.
côte à côte vos amis ensemble. Viens, cher Saint-Esprit. Réponds en nous et autour de nous la gloire. Notre Seigneur Jésus. Voici qu'arrivé le temps de la gloire. Ce moment sublime où nous voulons répandre nos cœurs dans le sanctuaire de Dieu. Seul toi connais le chemin du véritable sanctuaire. Seul toi connais le chemin véritable qui nous mène au trône éternel. Le sang, Esprit de Dieu. Alléluia. Yaka muri ensemble. Guitare muri solo. Alléluia. Alléluia. Oh, esprit de vie, esprit d'adoration. Viens nous prêter les mots de Dieu pour l'adorer comme il attend que nous le fassions. Anatinira zany dia marana fotoana atsika marana fotoana atsika dia misaotra atsika rehetra nahatratra amin'ny farany miaraka tetika Jesosy niarahantsika teto tsy very maina ny nanatrehanao. Halleluja. Amen. Ny fijoroanao ho an'ny firenenao, ny fijoroanao ho an'ny hafa dia valipiti lehibe eo anatrehan'Andriamanitra ho anao zany. Amen. Na dia hoe nandray anjara fotsiny arena na tsy nifadianina dia efa hitan'i Jesosy izany. Amen. Ka andehantsika hisaotra an'i Jesosy lehibe indrindra. Saotra atsika amin'ny fanatrehany. Rapitro fotoanatsika eto satria sabotsy. Tsy rapitro moa zany fandroany efa sabotsy azafady. Efa sabotsika zao izay sabata an'Andriamanitra, sabata an'i Jesosy. Alleluia. Amen. Tongava fa hiteran'i Jesosy tsika. Ary kely sisa androany rapitro hitapitra ny fifadikanana sy ny vavaka ataontsika ny firenena. Eto tapitra ny vavaka ataontsika fa any amin'ny tokantrano misy atsika dia tsy tapitra izany. Alleluia. Dia mivavaka atsika marana ny fotoana amarana ny fotoana any amin'ny fanatrehan'i Jesosy. Isaorantsika an'i Jesosy foana izay rehetra ataony sy tanterahany amin'ny programa rehetra. Amen. Satria ny fanahy masina trano no mitarika. Tsy hita mihitsy no mitarika fa ny fanahy masina. Na ny teny omeny dia izy no manome. Fa raha zaho manokana dia miezaka manomana fa tsy tafahomana teny fa izy no manome. Amen. Ka andehantsika hamarana zao fotoana zao. Asandrato ny tananao any amin'ny Jesosy. Jesosy malalo, saotranao lehibe indrindra izay ny amin'ny fanatrehanao dada malalo. Faly tokoa izay Jesosy satria omenao fahafana. Ary mbola afaka nivavaka ho an'ny firenenay indrindrandrindra Jesosy eo. Satria matoenao nametraka ny programa dia fantatrinao ny zava-misy eo amin'ny firenenay. Jesosy eo apetrakinay aminao foana zao fotoana zao. Ny programa mbola hitoy eto Jesosy eo. Ny amin'ny roa andro sisa, ny androany sy rapitro. Dia mametraka an'izany ampelantananao izay dada malalo. Taio Jesosy ny zanakao rehetra izay nanaraka teto, izay nivavaka teto. Ary mbola Jesosy eo hiaraka eto izay androany sy rapitro. Jesosy eo paherezo ny tsirairay avy. Raha misy ny tsy salama amin'izao fotoana izao sitrano. Raha misy ny kivy atsakao indray. Raha misy ny reraka anjakagany Jesosy eo. Atsangany ery ny fanahinao masina Jesosy malalo. Misaotra dada malalo. Averinay aminao ny voninahitra. Averinay aminao ny laza ho anao izay tramotolondrindra ho manjakizay. Soyez bénis. Mirage soatsika rehetra. Amin Jesosy. Amen. Amen.